pagpianarana Kanjumara Enutsara ilay undapeo Ikaw masaba, ikaw mataran Sekolah sang pagpianaran apa Ang nagiri ng tipong Jerusalem Yung vitang tatar Yan may talo sa kamyan Tanga matus ka buhay Manatuna niya uswa Ang nagiri ng lay tempuli Ang nagiri ng lay tempuli Naguri nalay tempuli O dapat ang nalay tempuli Yung vida yung tata Kanjumbara Enutsara Ilay pagpianarana Kanjumbara Enutsara Ilay undapeo
Andao metsika voninahitra mafy dia mafy data iafatsy soe. Zany ka ten'Andriamanitra. Ny ahafantarana ilay ten'Andriamanitra dia ahoana? Zay ihany no ahafantarana azy zay. Fa raha ny devoly dia mahay manao fahagagana ihany koa ny devoly. Mahay manasitrana olona ny devoly. Ito zany amin'ireo olona mamonjy eo ampiasa reny pasteur. Mba manasitrana koa reny. Mavita fahagagana koa zany reny. Fa zao ny tsy vita ny devoly sy ny Andriamanitra tsy izy rehetra dia ny manova olona ho lasa tsy mpanota intsony. Ary zay mavita manova ny olona ho lasa tsy mpanota intsony, izany ny tena Andriamanitra mahery zany. Izany ny tena Andriamanitra mahery zany pasteur. Asa misy le ometsika voninahitra eto. Sambatra be antsika mifanena tamin'izao Andriamanitra mahery zao. Sambatra antsika sady sambatra. Sambatra antsika tamin'izao vaninandro avelomantsika zao. Tonga teto ny tompony sy fetoran'ny Josa tena basa dolanao soazy dia ailiaka tsy mpanota intsony miaraka aminazy ary efa tsy mpanota intsony mazava ho azy fa mipetaka any amin'ny lanitra ny lanitra avy hatrany voninahitra manasa. Faran'Andriamanitra evanjelistra ny lalaina tsy mahafaka fahotana ary raha miaraka aminy mbola mpanota foana tsy izy zany fa ialao amin'izay. Andao amin'izay anatina le tompony sy fetoran'ny Josa fa tena tsy mpanota intsony miaraka aminazy. Iza vavolombelona zany ka zay tetsy ho mpanota intsony zany evanjelistra lalaina dia atsotsika mangaty andao amin'izay anaraka le tompony sy fetoran'ny Josa fa leto zao efa misy vavolombelona be da be efa tsy mpanota intsony miaraka amin'ny Arasoa. Zay misy aza manaiky reberebeny zay Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka amin'ny fahotana intsony. Satria rehefa tsy afaka amin'ny fahotana dia ny hafarany zany tsy maintsy ho any amin'ny farimy rehetra afisolo fara ho any amin'ny afo be. Le Andriamanitra mitoriany olona hatramin'izay nefa dia nilaza foana hoe tsy misy an'izany olona tsy manota izany tao anatin'ny efa roa arivo taona ny ainana tao anatin'izany hoe mpanota zany foana. Ka rehefa tonga kosa ankehitriny ny ambasaderanao soazia dia ainy zay tompony sy fetoran'ny Josa ary tena tola ny Andriamanitra Abrahama zay tafaraka taminy afaka amin'ny fahotana tsy manota intsony izany Andriamanitra izany amin'izay nandao atonona ry mponina tsirabe ho azay mitady an'Andriamanitra rehetra ho azay mitady ny famonjena rehetra zany Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana amin'izany amin'izay no andao tompona amin'izay no andao arana amin'izay fa ny hafarany dia ho tonga ny lanitra ny lanitra zay miaraka aminy. Aza manaiky ho reberebeny Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka amin'ny fahotana zany intsony. Fa na ny fotoananao lany fotsiny any ianao tsisy miainy ary ny hafaranao mbola ho any amin'ny afo be any tsy leo ve mampiady akolama na mandeha manao domy rehefa tonga ny fotoana andehanana mandeha mivavakanto izay dia any efa ho lany fotoana fotsiny pasteur. Satria mitovy azy zany evanjelistra lalaina na ianao mandeha mivavaka mpanota foana Andriamanitra tsy mety satria izy dia efa nanizigizina mihitsy fa io fahotana io mihitsy anae nampisaraka tamin'ny dada iay avy tamin'ny olona ka raha andeha hivavaka zany le olona mbola mpanota foana na be teny evanjelisa leo tsy aleo manao dôma aleo atao daholo izy zavatra izy kefa samy vilany amin'ny afo be any fa izao misy ny fahatonana tsara lavitra indrindra manatona ny ambasadoranao
miova olona ho lasa tsy mpanota intsony satria le Andriamanitra tena marina le Andriamanitra Abrahama dia zao Andriamanitra tsy tia fahotana izy zany eny natonga azy reny hoe nanjikana tamin'ny safidrano tamin'ny andro noara eny tsy tia fahotana izy dikan'izany izany koa natonga anazy nadatsaka anteny amin'ny solo faraveny an-danitra nantevina ny Sodoma sy Gomora reny satria tsy tia fahotana izy zany koa natonga niosina anazy ny olombelona hoe vovoka ianareo dia hiverina vovoka satria tsy tia fahotana izy ka niantony ranomasina tamin'io nanomezany Sefertora ika izao ahatonga ny olona tsy mpanota intsony mba ahatonga ny olona ho tafaraka aminy mba ahatonga ny olona voavotsy mba ahatonga ny olona antova fiainana mandrakizay zay le tena Andriamanitra Abrahama zay zay le tena varakitsy Sefertora zay zay le Andriamanitra toriny ambassadeur soasy adiahely zay zay le mahatonga antsika mifasy ny fieteto zay le mahatonga antsika miravoravo ometsika fonety Andriamanitra antsika tata fasarasoa zaka tena bata toizatsika ndray ny fety any toizatsika sasy toizatsika ny fety andao toizana ny fety any Misi azuarina, dinheiro esfarelando. Dinheiro fare casa não é usar maneira nanitã. Misi azuarina, dinheiro osua. Joshua.
Yahusha, tu es grand, tu es très digne de louange. Quand je contemple les cieux, l'ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées. Yahusha, tu es grand, tu es très digne de louange. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahusha, roi des rois. Yahusha, je te célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom de très haut. Yahusha, t'es tout pour moi, le sujet de mes louanges. Yahusha, je te célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom de très haut. Yahusha, t'es tout pour moi, le sujet de mes louanges. Tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahusha, le roi des rois. Je célébrerai ton nom. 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 Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Yahushua, avec des cris de joie. Ma bouche te célébrera. Umesikia tunacha Yahusha sana. Bene Yahusha. Simanza kwa sana Yahusha. Yule kuna nabadi sana Yahusha. Umesikia tunacha kutata bana sika yaya baba sana pesa ya kujinisa, abu kujinisa. Tunacha wasipanga sai, yule kuna pesa ya tata yako. Yetsika siena vita na mova olona tsy mankanytsonyany tena omena voninahitra zay sa tsy zay ka hatramin'izay roa arivo taona zay le tsy nisy mihitsy ny fanafahana amin'ny fahotana fa mpanorota foana fa rehefa tonga kosa ny akasadolany Yahosha
siady aily ntony azao fanafahana fahotana zao teto amin'ny Nosy Madagasikara tia dia mahafinaritra be sady fifaliana be fa efa misy efa 2,000 ny olona afaka fahotana 2,000 vola milatry ny latra hoany amin'ny Amazoa izay teo afaka fahotana rehetra koa zany eto amin'ity faritra atsina be sy manodidina ity dia atsona daholo andao ianay faly andao ianay fety andao iaraka amin'ilay tompony sy fiertonany jiosy fa ny olona miaraka amin'ilay tompony sy fiertonany jiosy tsy manota intsony any efa tsy manota intsony tsisy fisalasalana tsy fa hoany amin'ny lanitry ny lanitra hoany amin'ny Amazoa mpanapaka fahotana atena hoany mitsy hoasa tsy hoany tsy hoany mamiafinatra ny Amazoa fa nefa tsy hoany dia efa manso kaikeo zany fa isika kosa evanjelisy salalaina tena tona mitsy hoe andao hoany amin'ny lanitry ny lanitra ampy zay nanompoana ameo Andriamanitra tsy izy mampahota rehetra zany andao an'izay anatina le tompony sy fiertona amin'ny jiosy dia ny ambasa taonany Amazoa siady aily tena ampy tokoa zay ataovy ampy mihitsy zay 2,000 taona nanompon'Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka amin'ny fahotana rehefa hita kehitriny le tena manafaka amin'ny fahotana ary maro ny vavolombelona zany io ma tsy zavatra tenitenenina fotsiny tahaka ny ataon'ireny mpangalatahaka reny fa zavatra iainana io ary misy fanay masina miasa amin'izany hoe mahatonga ny olona ho tsy manota intsony zany ka rehefa hitsy zany le Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana zany dia zao andao amin'izay hivaky andao anome voninahitra azy fa ny zavatra tadiavin'io Andriamanitra io ane dia zao ny ho lasa tsy ho mpanota intsony ny olona satria fahotana dia tena tsy tian'Andriamanitra zany fahotana zany Andriamanitra tsy tia fahotana io Andriamanitra io ary Andriamanitra mandrikana mpanota io Andriamanitra io fa ny zavatra tadiavin'Andriamanitra dia zao ny ahatonga ny olona miaraka aminy tsy ho mpanota intsony satria masina zany Andriamanitra zany masina ny Andriamanitra zay voarakitra ao anatin'ny fiertonany jiosy noho izany zay miaraka aminy ihany koa tsy maintsy masina ihany koa zany zay miaraka aminy zay ny mahafitaky ny devoly natao mpitondra fivahana hatramin'izay amin'ny hoe tsy misy an'izany olona tsy manota izany fa tsy maintsy manota foana ny olona zay ny ilazana hoe Andriamanitra tsy izy miaraka tamin'ny olona hatramin'izay fa raha tena Andriamanitra miaraka tamin'ny olona hatramin'izay zany Andriamanitra zany tena Andriamanitra tsy tia fahotana zany Andriamanitra zany Andriamanitra mankala fahotana zany Andriamanitra zany ary Andriamanitra tsy mba azo sangisankiny zany Andriamanitra zany ka hoe rehefa avy manota dia avy eo mibebaka ny olona mini manota zany pasitera tena zava-dozana satria ho ataon'ny fivavahana sy ny fiangonana amin'izao le hoe manota dia avy eo mibebaka io ny atao hoe mini manota io ny olona mini manota zany dia oza soratra masina hoe tsy misy fanatitra manota intsony fa fianasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana amin'rehetra zay andany fahavady rehetra araiky le teny efa nomeny ambasaderana Amazoantsika teto fakomaly io ka voafitaka daholo zany olona hatramin'izay pasteur tena voafitaka daholo rehefa tena miaraka amin'le tena zanak'Andriamanitra tena marina dia ny teny mazava tsara mihitsy izy manao hoe aza manota intsony fa matoa zany mbola mpanota foana tsy afaka foana tsy le tena izy mihitsy ny miaraka aminao zay kosa eo dia mitona sy mampirisika hoe miana amin'izay amin'le tena izy miaraka amin'le tompony sy fiertona jiosana miaraka amin'le tena izy vavolombelona zany izy le vavolombelona efa miaraka tamin'le tena izy fa afaka amin'ny fahotana tena misimisy ihany ome voninahitra any Amazoa tsy tena tsara Amazoa izy le tena maty ho anao teo amin'ny azo fijaliana izy le tena maty nanafaka amin'ny fahotana izy le tena matasaka an'izao teo amin'ny azo fijaliana anavotana sy amintsanatsika ome voninahitra izao sanaraka amin'ny Amazoa afaka amin'ny fahotana tsy manota intsony Amazoa le tena navita azy aleo miaraka amin'le tena navita azy rehefa tena hivavaka eny fa zany Andriamanitra tsy manara ny fahotana zany Andriamanitra tsy nahavita azy zany fa misandoka ho Andriamanitra fotsiny ahoana moa zany hoe nahatongavany tety hamontsy ny olona ho afaka amin'ny fahotana nefa ny zava-misy dia hoe mbola mpanota ihany ny olona tokony ahiratra amin'izany pasitera hoe raha tena mpamonjy tokoa moa ve dia ahoana moa zany zay miaraka aminy dia mbola mpanota ihany
nefa izy amontsony olona afaka amin'ny fahotany. Zay tena miatso amponina tsira be fontsiany fanahinao fa tonga le tena mpamotsy eo asoana itorina ambassadeur-nao asoa zay dia eny a eo asoana tena mpamotsy eo asoana tena manafaka amin'ny fahotana zay miaraka amin'ny asoa tena tsy manota intsony zany ny tena Andriamanitra zany. Zay misy le izy zao ka amin'izay tena ho tonga saina hoe io le teny soatra maso hoe niendry a mahatsito ny zoloza be zao a ka mandrositra fa niatana mandrositra dia maninona rehefa mbola amin'isy manaraka amin'ny fahotana ihany dia hovona mifana fa aoka amin'izay tena ho tsara fiainana atao amin'ny ahosoa fa andao tohizatsika indray ny fifaliana miaraka amin'ny ahosoa andao indray tohizatsika indray ny fifaliana. Bye.
fa sambatsika nahita ilay tompony sy avertora nampafantatsika zay asoany mpanotsy tsy misy afa firenena fijena didy folo zany tsy misy afa firenena mena didy folo zany fa nomenatsika dia iza no nomenatsika iza no nomenatsika asoany afany akena vaovao sanaraka menasoasina no daitsony sanaraka menasoa afaka faotany iakoaka benanenasoasika tena tsara misy atao anaty koa hoe evanjelisy sanalaina ny tandremany olona masina le didy folo mety ve zany sa tsy mety zany kle olona nefa tsy mahay manota izy io tsy mahay mijangajanga tsy mahay mangalatra tsy mahay manao azao sy zao ka izy koa dia zao izy ne tsy anaty folo ihany sady zao efa nanazavamazava tsara ny ambasadorana so azy ziady ainy a fa raha misy zany afa fienena amin'ny tandrina didy folo dia mpadika lalàna sa tsy mpadika lalàna ian'ny voalohany fotsiny izy dia efa miraikitra satria ny teny vola zao dia manao hoe izy zao ny ava any amanitra ao zay nitonanao nivoaka avy any amin'ny tany Egypte dia nisy malagasy navoaka avany hoe iza zany ny malagasy hoe iza zany ny dadabe amin'ny malagasy navoaka avy any amin'ny tany Egypte dia ny teny mihitsy ny tompo hoe seve atao lahandrisy mba omekely loatra any filozement le mipetrahana tany nisy sa tsy nisy mazava ho azy fa ny didy folo sy lalàna mose dia natokana ho an'ny zanak'izy rehefa itsika kosa nampidina atao le fanekena vaovao iaoasoa unafunajawasoe tafidy samle fanekena vaovaotsika tena azontsika ny famonjena sady didy folo zany koa ne tsy misy resaka makany an-danitra mihitsy zany nitantson'Andriamanitra amin'ny didy folo dia zao fampidirana ny zanak'Israely ao amin'ny tany Kanana ka tsika ka ho any amin'ny tany Kanana raha ho any amin'ny tany Kanana tsy mila fitandremana didy folo ane zany fa zao mitady fire fotsiny dia mitaingina roplanina dia tonga any Israela dia zay fa zao tsika ho any amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'ny lanitry ny lanitra tsika ny mitondra tsika ho any amin'ny lanitry ny lanitra dia tsisa fanambasajanana soazy dia ahony amin'ny alalany ao asoa ho any amin'ny lanitry ny lanitra tsika sady ina koa moa nandehanana any amin'ny tany be ady any tsy misy tokony andehanana mihitsy matobomba any fa raha te tsy leo ave makany amin'ny lanitry ny lanitra tsy leo ave makany amin'ny lanitry ny lanitra ka efa hita le manafaka ny fahotana eo asoana manao atao any amin'ny lanitry ny lanitra atao iaraka amin'ny asoa mihitsy tanasa tsy mpanota intsony dia tonga any amin'ny lanitry ny lanitra ihany ke tsika andao tohizatsika indray any aloha fanomezam-boninahitra any aosoahy taos
Iya tiga, iya sudah deh. Satu dia katakan nama saya.
Voninahitsy tata efa soasoa atafinafifanina saboninahitsy tena sambatritsika satria amin'izao vaninahitsika zao tafaverina ny famonjena, tafaverina ny fanafana amin'ny fahotana, tafaverina zany hoe lasa tsy manota intsony olona izay tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io. Ny dikan'izany a tonga izy antony tonga Elia ambassadeur-nao soa lay mpamerina fonta amin'ny zanaka ary zanaka eo amin'izay sabatsika sy fanafitsika zao omea voninahitsy tata efa soasoa fa ny tena loza ihany koa ane dia zao ao aorianan'izay ihany koa ane dia ho avy ny fandrianany ka ho anao izay mbola mivelany any mbola mpanoto araroty ihany dia mbola misy ny fotoana tahaka an'izao satria rehefa ho azy zany fandrianana zany ane ka tsy misy ninina azo atao tsony pastor. Tena tsisy ninina azo atao tsony zao mandeha aloha zao fiantsona ary midika an'ilay fiantsona dia fanavotana ny dikan'izany satria fahatongavany Elia ambassadeur-nao soa dia tonga izy hanavitra tonga izy tena amonjy sady tsy amonjy ny atongavany mazava be amonjy ny atongavany tsy miavy zay niaraka taminazy dia afaka amin'ny fahotana amonjy sady tsy mamonjy ny dikan'izany ka zay teo vovonjy rehetra ary zay tena mitady mihitsy fanavotana sy mifamonjena zay tsy nahita hatramin'izay ankehitriny ahitanao efa manaraka ny ambassadeur-nao soa ziady Elia tena mahita ny arasoa ianao efa manaraka dia ny ambassadeur-nao soa ziady Elia ahita ny mpanapaka fahotana ianao ary tena lasa tsy manota intsony satria Yahosoa le tena mpanafaka amin'ny fahotana, Yahosoa le tena mitatsaka andranitra amin'ny hazo fijaliana fa mpisandoka sy mpisoloky ny ankoatran'ny Yahosoa zay natonga ny olona nivavaka foana hatramin'izay fa tsy nety ho afaka tamin'ny fahotana mihitsy satria araka ny teny soratra masina zay rehetra manota dia tsy nahita nanalala azy zany hoe tsy izy zany mifantatry ny olona hatramin'izay iny fa sambatritsika amin'izao vaninandritsika zao fa nahita an'ilay tena izy tsika nahita an'ilay tena izy tsika izy an'ilay tena izy izy an'ilay tena izy Yahosoa lay torin'ny ambassadeur-nao soa ziady Elia Yahosoa lay tsy mampitandrina dimy folo satria zany dimy folo zany dia ny mpamosavy ny mampitandrina zany tsy misy Andriamanitra marina nampitandrina zany ny hafa firenena araky ny fampianarana zay nomenantsika teto omaly fa tena fitaka nazo ny hafa firenena mihitsy zany hoe dimy folo tandreman'ny hafa firenena zany voamisavy ny hafa firenena fa isaorantsika hoa dada Yavasy Yahosoa nanome any Elia ambassadeur-nao soa ny ampafantatratsika ny marina ny ampafantatratsika ny fahazavana ny ampafantatratsika ny tena mpamonjy lay tena manafaka amin'ny fahotana izy lay tena manafaka amin'ny fahotana io le famoekena vaovao nomenao antsika hafa firenena ny hafa firenena mitandrina zany dimy folo zany ane le tonga miteny io na pasteur mitomany randrana tsy manendrika azy zavatra tsy natao anao doginao zavatra tsy natao anao ny matimatesanao tena diso adresy tanteraka tena diso adresy tanteraka mihitsy efa tonga eto zao ny ambassadeur-nao soa ziady Elia atao an'izay anatona azy tsy mpanota intsony ny ora miaraka aminazy izy lefa volobeny zany voninahitra ady Yahosoa azy izy teo mpanota intsony tokoa manomboka zao aza misarasara intsony andao anatona le lehibe atompony senatora jiosy anara dia ny ambassadeur-nao soa ziady Elia andao tohizatsika ndray ny fifania andao tohizatsika ndray ny fety voninahitra ady Yahosoa
Sinusian dalam yaoshwa Avia olevanuko sitakinifu Ambassadeur yaoshwa Sadia Elia Taminani farani iragabanyambo Sajanda dayava Sadan yaoshwa Laleva iraga Amutkana Sajanda dayava Sajanya Oshwa Velo Tamfu Akazitaka Sale Malaga Sinole Malaga Sikya Malaga Vivinya Oshwa Sale Malaga Sinole Malaga Sikya Malaga Malagas Profit
raha mety androantsika dia sady mamitiny ary afaka amezaka fanontaniana aorianan'izao fa kosa zany mba enio le zahantazavaina fa manjary tsy mety fa dia tsisy nina eniona kory a fa dia milemaka fotsiny any le fanontaniana rehefa zay moa zany mampitanao dia atao fa tsy minina fa tsy mitondra soanao le izy ary fotsiny io zany hoe zandray dia tsy hainao zay tenao koa fa ametaka fanontaniana fotsiny mafinanjana dia vasy fa rehefa zay mitanao dia tsy manina ho an'le olona anankiray le hoe maly ny teny hoe raha tena jiosy ianao a dia anao ianao testé ny fanamarana malagasy zany olona voakany fanamarana any fa malagasy dia tsy jiosy mihitsy ary manapahida rehetra manerana ny zao fotoana zao eto Madagasikara dia nanampoly fa tsy jiosy zany ny malagasy na ny politika aloha tsy atana lekekeke eo zany ianao manolotra eo fa anolotra eo ihany anefa na izany aza dia mandray antsoratra daholo nareo a dia mihaino tsara satria manaraka be lehibe ny olona an'izao fanarana ny famonjena ho an'izao tontolo zao mantsy izy ity tsy ho amin'ny malagasy re zao zahata azy vena zao fa ho an'izao tontolo zao ho an'izay rehetra maniry ity alalany marina dia ny famonjena azy satria matoa hivavaka dia mila famonjena nefa moa misy ny fandriana zay tsy maintsy ho avy misy ny fanampotena zay tsy maintsy mitonga azakasakanao zay tsy mitonga saina fa zany tsy maintsy misy zany dia afaka mametaka fandriana misika teo inan'izay tsy dia mibahana mirahira tsika androany fa mibahana ny fampianarana ary mariky vo azy mimetaka fanontaniana tsy atao be lehibe le fanontaniana fa ataovy antsoratra dia rehefa tsirairay afarany lasa tsy fantatra ntsony le hovaliana amin'ny teny dia ny afarany lasa torapo ihany koa dia tsy tsara izy fa ataovy tena ary zay ny atao hoe alia ka ny teny zany dia ho an'izao tontolo zao fa tsy dia ho anareo loatra ary ilainareo ty zahatra omeko anareo ty raha tena mbola hitady an'izany Andriamanitra marina zany nareo dia ilainareo zao zahatra omeko anareo zao ka mitady diava tsara inona ny laminasany eo Andriamanitra Abrahama io raha oriana teny dia resaka momba ny anarana fa zavaiko tsara ny ataoko voalohany ireo mpampianatra an'le hoe inona marina ny lalana azy aminao ny famonjena fantena petraka reo namazy dia dito folo tena tokony ho tandremana ve nahatrany amin'ny Israelianina azy ampianako mihitsy ny Israelianina mihitsy ny ananao ate fanjo teny zao fa tsy dia nareo malagasy loatra andre mitady ho Israelianina fa ny Israelianina mihitsy toy hitondrana azy teny zao engania eno izy raha mety mahay miaina fa be lehibe koa moa tsy rehefa mitomany Israelianina manerana azy tontolo zao satria iveriny zareo fa rehefa lasa Israelianina dia hoe tian'Andriamanitra zany atao hoe mba misy any aloha saina fa izy amonamona io avindrindra io na zanany raha ohatra ka ho an'izay mino an'le zanany zany raha tsy ny Israelianina satria izy mieritreritra fa ny dito folo dia tena mety mihitsy le izy ka zay le azavaina amintsika dia mihaino tsara ataoko sasa dia azavaiko amin'ny feo ihany satria be lehibe koa mihainao radio dia manjary lasa tsy maraka zay atao eto izy raha tsy miteny dia mihaino tsara dikan'izay ao dia mahita tsara daholo nareo hoe tabinao fa tsy lavitra zay aloha tonga nanteny hoe sady miteny ihany ny aminareo titre zany dia mifamonjenanao zany famonjenany olona zany natao inona zany dito folo roa zay zavekelefa na zay komaly rehefa andefan'ilay mpamonjy eo Andriamanitra Abrahama io zay fa hoe koa ny anarany fa Yahva zay ny tena anarany zay ny fitena fihitsona azy fa nampitaina taminareo olombelona ety fotsiny izy
tamin'ny alalan'ny Mose fa zay tena fiantsoana azy hatrany amin'ny lanitry misy azy any ary nampitainy ity aminareo ity ary mety aminareo miantso an'izay satria zay azy zay miantso an'izay dia afaka mifahotana ka ina moa mitanjona raha tsy mifanafana amin'ny fahotana fa raha ny antso Andriamanitra ianao dia tsy afaka mifahotana na dia mitazona ny CFR 3 io na iny baiboly io zany dia nadika ataon'ny CFR 3 dia niantso any Abrahama izy mba hivoahany ilay zanany zay ny tena laminasa tamin'iny ary noho ny amizy hiaraka amin'reto olombelona reto dia nisafidy olo izy tamin'ny olombelona ary ny olona safidiny tamin'izay zay mety taminazy dia Abrahama ka natao hoe ray ny finoana i Abrahama tamin'izay zay ny fiantsoana azy zay zany nitoetra ny kaliteany ray ny tsimbilo izy noho ny amin'ny Abrahama zany dia nanaraka any io Andriamanitra anazy io zany hoe hitan'izany ny olona ndikan'izay ka rehefa tateo ina dia io taranak'io indray ny taranak'io Abrahama io no hivoan'ilay mpamonjy dia izay no natonga ny hoe nomenany zareo ilay lalàna Mose izy mirakitra ny didy folo sy maro samihafa mba ahafahana mitahiry an'ilay olombelona tsy ho any amin'ny faratsiny ary ity zany dia zatra provisoire izy io fa tsy tena définitif zany hoe omena manampatonga le tena izy fa tena mipetraka man'izay hoe fa tena navita namonjy olona marina ve le didy folo valiny tsy fa raha ny direction ny olona manotandrina an'io ara dia makany amin'ny tany kanana fa tsy makany an-danitra zany satria zao ny voalaza Deutéronome toko fefatra andiny voalohany hoe Deutéronome toko fefatra andiny voalohany dia hoe zao lalàna zao zay nitenao dia tandremo tsara fa didiny Andriamanitra anao zao mba ho velona ianao rehefa mitandrina azy any ka hiditra sy andova ny tany kanana ary hoe tsy mitondra no makaiza zany io fa ho mitany kanana ny direction zay mitandrina an'io na iza mitandrina an'io dia direction any tany kanana ka le tany kanana dia Israel zao tsika miteny zao dia nomena izy zany provisoire mandrapatonga atao amin'ny ilay tena tadiavina elezana zay tonga hamonjy ny olombelona zay ny tena objectif an'io Andriamanitra io dia zay la nomezina le didy folo ino zany le tsipahan'ilay milaza fa jiosy rehetrarehetra eny na ny jiosy any Israela koa raha mitsipaka an'iny mpamonjy iny tsy mety amin'izareo mihitsy iny hitantsika eo na mitombo zany na tsy mitombo fa zay mihitsy azavaina rehefa vita ty falazavana ty dia samy eritreritra daholo nareo hoe ahoana tokoa zany eritreritra ny famonjenanao zay rehefa amitainao hoe ahoana ny amonjenanao dia ahoana ny avonjenahy tsy miresaka anarana mihitsy tsika eto aloha mbola hoe ao ty didy folo ty apelakitsika raha nitanjona dia ny afaka nareo amin'ny fahotana satria na le didy folo ara dia mametraka didy manala amin'ny fahotana ihany koa fa zay ty tsy navita ninina izy ohatra hitantsika amin'izany hoe aza mamono olona aza mangalatra aza mitsangatsanga iny le mitolobilo teny hoe zany hoe dia ratsy zany hoe dia tokony ho esorina fa hoana azy zany ataonao zany ka zay le antony anazavako amin'ity teny ity hoe aza vainonareo mba tsy andefa saina makany amin'ny tsizitsony fa mahafantatra ny tokony atao amin'izay ao mitanjona zany nanomezina le didy dia mahatonga ny olona voatahiry anatiny atao hoe lalana masina lalana mary zay nitanjona atonga ny olona tsy mpanota intsoko soratanareo zany ny antony zy rehetra didy nomena dia mahatonga anazy tsy hanota zay nitanjona zany satria nitanjona ty Andriamanitra ty zany sotatsika eto ny antony zay didy rehetrarehetra zany dia atonga ny olona nitanjona anao inona tsy manota intsony nitanjona tsy manota hita ve ny soratra zany ratsiratsy any ny soratra tsy hita atahoana zany nefa tsy hitako hoe atahoana manazy sady miteny dia sorady ary zay
Antony tinya dia mahatonga ny olona tsy manoto zay zany ny antony rehetra zany. Mbola resaka fanekena ndraiky fa fefa aloha mitondra didity satria zay no malaza dia ataontsika hoe didy. Atonga ny olona tsy hanota, atonga ny olona tsy hanao ratsy, atonga ny olona andeha anatin'ny marina. Ateo va mazava tsara? Dia nomeny io Andriamanitra io ary ny didy folo. Lalàna Mose tena fiantsoana anazy. Fa ny didy folo zany efa nazaveko anareo maly. Fa ny olona dia navanava lalàna Mose dia naty boky anankiray dia natao hoe lalàna Mose. Zay dia mena lalàna Mose zany dia Exodus toko fafiry, toko fasia ambin'ny folo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Hoe zao didy zao dia mitandremanao ary Israely zany fanekena nomeko anareo. Dia mbola misy le Salamo 147 19 sy 20. Io zany dia milaza hoe natokana ho an'ny zanak'Israely rery fa tsy mena mihitsy ny hafa firene, tsy mena anao malagasy, tsy mena ny brésilianina zay mitomany ny jiosy ihany koa, tsy mena ny portugiena ny amerikanina na ny frantsay, fa natokana ho an'ny zanak'Israely rery ihany. Mazava tsara ve? Ary tao anatin'izany dia bolongan-javatra anankiray izy io. Ary bolongan-javatra anankiray tao anatin'io dia natsoina hoe bokin'ny fanekena. Fanekena zany. Fanekena, mety tena io. Fanekena izy io nomenany zanak'Israely. Ary anatin'ilay fanekena zany satria ilay lalàna natao hoe fanekena anarany dia misy didy be dia be telo ambin'ny folo sy eninjato nisany 613 nisan'ilay lalàna ao anatin'io. Ary ny lalàna satria tsika miteny hoe zay mahafaka fahotana ihany tanjona dia misy lalàna manafaka ny fahotana tokoa ao amin'ilay bokin'ny Levitikio toko fahenina ambin'ny folo. Levitikio toko fahenina ambin'ny folo lalàna manafaka fahotana. Levitikio toko fahenina ambin'ny folo io lalàna manafaka fahotana. Amin'ny teny jiosy moa dia Vaikrany anaran'izany Levitikio zany fa tsika tsy nahita tamin'izany. Fa io zany ny teny mandrafitra hiditra famonjena mantsika hoe aiza zany ny afonjena anareo. Raha izao sary zao dia fanekena ty. Ary natokana ho azy zanak'Israely anakan'ny lalàna io. Ary io teny dia misy fanazavana mihitsy hoe aza nampiana dia aza nisorana, tsy azo nampiana, tsy azo nampiana ary tsy azo anesorana. Ity sy azo nampiana tsy azo anesorana ty dia araka ny teny ao amin'ny Deutéronomia 4:2 ary ny Deutéronomia 13:1. Ho an'ny teny frantsay sy ny teny anglisy dia any amin'ny Deutéronomia 12 misy an'io tevareo moa izy ny jiosy any amin'ny Deutéronomia 12 fa tsy haiko fa jerevokena ndraika fa le teny gasy no nampiasaintsika Deutéronomia 13:1. Izany hoe tsy azo nampiana mihitsy io teny io ary tsy azo anesorana fa fanekena. Ary ty fanekena ty dia tena vita mafy mihitsy ka tsy azo novavaina satria nandatsahana raha. Nisy raha nalatsaka tato ataontsika tsotolo menamena iny zany profety tsy azoko teny io nandatsahana raha dia vita mafy le fanekena dikan'izay satria nasiana ranoby, nandatsahana ranoby, ranaosy ary ranaondro tamin'izany fotoana zany alasao ranoby azabelotralesabelo zany ranaoby tsy famelankelika amin'n'levitikio fa nandatsahana ranoby dia vita mafy araka ninona Exodus toko fafiry, Exodus toko faefatra amby roapolo andiny fahatelo hatramin'ny fahavalo. Io zany dia hoe nandatsahana ranoby. Ka rehefa nandatsahana ranoby zany dia vita mafy sa tsy vita mafy? Vita mafy. Efa vita amin'ny contrat zany latsaka ny rano
dia tsy azo mbola nampiana ntsony io ary tsy azo miasona fa tena ampianaka aiza ny idiranao malagasy io aiza ny idiranao frantsay io aiza ny idiranao anglisy io ary eo no natonga ny jiosy hafa firenena zay teo vonjena niditra amin'ny teny hoe izay koa dia jiosy satria raha jerevana tokoa ny sany a dia tsy mitafiditra any amin'ny famonjena mihitsy izy satria tsy marara ny olombelona fa misy lalana hafa mihitsy ny mbola le voalohany ty a nefa ty voalohany ty tra dia bare daholo ny hafa firenena tsy tafiditra eo daholo ny izaniza mihitsy ny a raha io sary io tsy haiko raha tena nianao zany teniko zany reka mijery tsara fa tena tsy tafiditra ianao a satria voabare amin'ity diotôrme miatyna hoe aza nampiana zay teny eo dia aza ny soa mbola efa fanekena tsy azo kitena satria efa nandatsana ranomy a vita mafy ny dikany zany ahoana zany ny afanareo hafa firenena miditra tokoa da naro mba miketriketrika ny lolo mety 10 minutes nareo ramita solution nareo eo aloha fa zay na miketriketrika ny lolo sasany hoe itsika dia tena jiosy a mena ny proforma jiosy atsika dia ny maro samihafa mandeha daholo zao rehetra zao tsy haiko nazonareo am'zay le izy dia zay rehefa tena apelaka hoe ahoana ny atongavanao malagasy tonga jiosy efa le satria tampona lalana eo a nanary mieritreritsinareo zay mitandrina dimy foretra rehetra io lalana any fa io teny ary mozika be nareo tsy maintsy mitady le lalana mitrika am'izay hoe zay dia jiosy zay dia aza mivetsika leo na jiosy ena ty mbola eo tsika zao fa da aloha miketriketrika deo nareo fampiresaka eo eo ny lalana fanareo miditra da no fampiresaka efa midinika resaka samy hafa firenena eto aloha dia editra jiosy am'izay tsika rehefa avy eo ary raha jiosy ianao orandrena anao zay natonga na miteny mary hoe manakambara aminareo jiosy mihitsy no sasaingy ny olana gasy no mitonga any an'le jiosy dia mitena mampalahelo be mihitsy le sany ary tsy gasy le rio a hatrany Brésil io hatrany amin'ny Amerika io be dia be mihitsy no mitomany ny jiosy zao za dia mbola laminasana dia voly daholo hoe tsy mety mandeha ame laminasa tokony andehanana fa zavatra hafa foana ny atao adamanareo olombelona fa rehefa jerevanareo a meo anara ny lalana fanareo mety tao azoreo vakina ny bokinareo ny baibolinareo namana sefertonareo vakifakinany isany manana vaolona lohatra eo ihany anotsika rehefa tapitra le fanazavana voavoay am'izay le hevitra anao ty ny hevitra ty fa mbola eo no raha jantsika eo manao resaka any amin'ny rivotra daholo fa leo arahana mihitsy tena antony nanomezana anazy satria raha tsy anareo tena antony nanomezana anazy a dia eny le vokatra le miteniteny foana am'izay aleo dia ny lasa mangemaka le mitsy izy le afaran'le resaka dia tsy tsara fa mila fantatra tsara ohatran'izao isa manana vaolana zany efa namitsy le dity fonareo fa io no efa lana miandry anao io tsy azo napina tsy azo lesoana atokanao zanak'isy any a ary fanekena vita mafy ka tsy azonao kitikitihana satria hoe aza napina dia aza ny esorana ka mididina tokonao any zanak'isy reny
ao misy mananao hevitra dia tsy dia contraire ny anankiray mbola nanamafy any lalàna araka ny voalaza lay ao amin'ny izy antsara le maintimainty sany mangamana mainty dia mbola tsiviana ray zany ty tety ato amin'ity faharoa kely ty eto asikakamanatety ty faharoa ty hoe ao amin'ny tany kanara reny miazo tandremana ao amin'ny tany Israel na tany Kanana no azo tandremana zay ndray zany lalàna faharoa mipetraka mafy be koa tsy azo entina ty Madagasikara tsy azo entina ny Brésil na Angleterre fa Israel rery any araka ny SDG teo Deutéronomia toko fahenina andimy voalohany ary ny Deutéronomia toko faharoa ambin'ny folo andimy voalohany zao didy zao dia tandremanao amin'ny tany zay menanao olovanao ka ny tany menany zanak'Israely olovany a dia aiza Israel ihany mazava ho azy io mbola tatran'lehibe hoe aza nampina dia aza Yesoa ka ahoana moa zany no entinao ety Madagasikara le izy ahoana moa zany no entinao any France le izy petraka fanontaniana iza nananao foana eliana nanao foana sa zay nanao zany zay le hoe le tsy fahalalanareo any lalàna le soratra masina dia makany amin'ny teniteny foana fa zany tsy azo ivalozana ne iteny io hoe masina sy tsara andidy ary io le mahamasina anazy azo ovainy io teny io mazava ve sa tsy mazava amin'ny rehetrarehetra zany hoe adalazy etonatonana tsy mitandana ny zaza ty mazava lalàna ho anareo any ambadika any misy toerana malalaka be ty aloha ty afaka makaty izy mety mitsangatsangana any be dia be ny toerana malalaka ty tade mivadia ty daholo iny dia lazana le mpandamina mba sy volo reny mpangapangeny efa ny any mety misy olona mitsangana dia vao miara makanesa ty aloha ty fa ty ny tsara indrindra be na ipetrahanareo ary toloha ary tsy olana mihitsy ho sitrany mba maheno ina moa ny olana am'izay eo soary rehefa nitoloteny tenitenimbotra mipetraka amin'ny tany kely olona fa tsy mitondra zezy ary raha miteny da daiavaty eo mitenimbotra sinay ka hoe velonareo fa tsy teny amin'ny tany dolo io na mipetraka tamin'izany aza mainkitraiky ty tsy rehefa maheno ny teny marina etra daholo hoe aza sina olana mihitsy petraha io fa tsy olana mihitsy ny olona io petraha tsy olana na miny amin'ny voalina no nipetraka tsy olana zava-dehibe dia tafapitany anareo ny teny ina hoe tsy dia mahita tsara na tsy maheno tsara dia iny mipetraka ely ahy tonga mpianatra amonjy anareo sy anatra raisy ny teny hipetrao ny seza malalaka very seza zany totaona zay ohatra tadontsetsina anay zany hoe masina nanolona satria ndraindray misy olona le hivoaka dia masina lalanona enkely tsy dia tapenana loatra ny lalana fa mamakasisisia satria misy olona le hivoaka dia zay aveko tsara zany a ahoana ny ahafahanareo miditra ao anaty io didy folo io zay nahita vaholana sa tsy nahity ho an'le vahity mamehevitra kely azy dia mahitinareo misy hevitra ka io aloha io ny voasoratra ao mantsy reo le tsy azoko tian'ireo aza miditra any amin'ny teny mpaminany fa mpaminany tsy afaka mikitika an'io raha mpamina mikitikitika an'io a any amin'ny hevitra zany mpaminany zany satria vita fanekeny io a dia tsy azoko tiany io a tsy azo mampiny io
fa io teny dadabe Mose tamin'izany fotoana zany azam-pinareo izy io dia aza netsoanareo fa didiny avandriamanitra reo ka na iny no mety ho teneninao am'izay anarany any fa io tenin'le Andriamanitra Abraham io tsy azonao napeny any tsy azonao anesorana ahoana ketrikely aloha no anareo anareo le miteny fa hoe nadidina Andriamanitra ny raha vana ity tsy mbola misy resaka mandrava fa lefa meo ny vaholona raha afaka miditra eo ianao re tsy anen'le problème mandrava fa io dia tena rava zareo dia marina zay fa tsy misy sivena mandrava eto fa eo anara ny hevitra fa afaka miditra eo ianao nareo miketriketrika dolo aloha nareo micro minitra kely aloha fa rehefa mety naivahivy ihany sasany ketreo mihitsy manana fahefana nany mihitsy nareo fa aro fotsiny aloha le zakateny kosanareo nareo any ambony ary ambony be any miketrika koa nareo fa tsy le tia mandeha miketrika fa nareo koa miketrina nareo menanareo aloha mba tsy fotany izaniza-tsononareo ane dia mila mahay an'izao zatra ampianariko zao nareo satria mbe hivoaka ho azy automatika ao ny antony mahatonga le olombelona nivadika justika amin'antony fa dia vakiny io fotsiny raha tena mandika dita hoe normal hoe misy planina ny dira azy ireo dia meoko anareo le planina fa nisany resaka fanekena voavoany inona otiny ny sasany fa eo aloha ninino resantsika dia tsy azo anapino tsy azo nesoa azovaina zany didy io sa tsy azovaina rehefa lazaina fa hoany zanak'Israely mazo mihitsy ianao sa tsy mazo mihitsy rehefa lazaina fa tsy azo entina ny toeran-kafa fa tsy ho Israel azo entina aty io sa tsy azo entina azo entina ny France io sa tsy azo entina azo entina ny Brésil io sa tsy azo lalàna zany sa tsy lalàna azo vaina sa tsy azo vaina azo anapina sa tsy azo anapina raha voalanovana ianao dia mandika an'io fanekena io satria fifanarana re izy ny Andriamanitra Abrahama no nifanaraka tamin'ny Jiosy fa tsy taminao ka ny Jiosy nafantatra an'io anazy io ka tsy ianao ny toloatolony itsoloatsolony tsofo tao ary loatra tsy azo zay ahoana tanzera sy tanzera mety faina da aloha midikika an'ilay mandehandeha aloha remihitsy aloha izany maniry andika lalàna iady ame Andriamanitra Abrahama io fa ino lalàna io mitsy foa rehefa te iady aminy fa ino lalàna io ary automatika rehefa ohatra aloha ka mitandrina io zany dia lasa inona lasa paty satria mandika lalàna ka rehefa ianao zany frantsay na amerikana na breziliana na portugais ianao na kanadiana ianao na tseky zay fombanao ka mitandrina an'io dia io lalàna miandry ianao ao tsaraina am'izay ianao hoe mpandika lalàna oana tsisy manakevitra nareo ambadika ao antaniny ao kaikinareo ambadika io dia mipotra tampoka avy andreny ny anankirevinareo hoe zato ao tena tsy manaiky any zany zay ohatra hoe tsy mihainao koa no varana dia mandeha miteny ho azy fotsiny eny tena tsy mety a mba mihaino olo ka rehefa tena avy ny hainy tsara mapetra fanontanina fa tsy maninona mihitsy ny am'izay tsisy miteny hoe anina dia ho anareo zany moa zany efa rehefa hainareo tsara raha zahandrehetra zahanareo am'izay zany mifampiresaka aminareo saminareo rehefa misy olona manontany rehefa any ivelany any rehefa any amin'ny toeram-piasanareo any rehefa any am-pianarana anareo any maiza manesy lahatra
Itsy hoe ny zatra nampafantarinao famonjenany eo aty. Feo zany anao dia mahita tsara mihitsy rehefa nijery hoe aiza ny ahafahanao miditra ao anatin'io didy folo io. Fa miteniteny foana nge le olona raha mijerena am'izay miteniteny foana tsy miteniteny foana le hoe ahoana didina Andriamanitra ny atao an'izao nefa nge ianao raha tsy afaka miditra ao. Tena miteniteny foana. Fa dia manaraka efa koa nareo. Aza manaraka efa tena mitenana misy ny ao anatin'ny fonareo hoe raha nahita an'izany za kosa aloha tsy ambakainao mihitsy ny fa raha zany no mahita kosa aloha tena azo atao tsara mitandrina hoe dia mameo anany aiza ho aizao nefa anao miditra eo. Fa samy maso miara-mijery sofina miara-miaina ko maniny ianao ny afaka amin'ny be sy ny maro. Fa ianao zany maso manahoana dia sofina manahoana nefa rehefa nivakiko le tery tsy azo entina any amin'ny toerakama fa ho Israelina ihany io no toko sendininy io. Dikany Deutéronome ao dia Devarim amin'ny teny hébreu izay mpianatra teny hébreu. Fa tsy dia important zany satria tsisy rana ny teny hoe tsy misy teny hébreu nareo. Zany tsy misy zany. Retiretin'olona daholo zany teny zany. Azo ve? Tsy misy rana hoe tsy maintsy miteny hébreu nareo vao mahay ny soratra masina io tsisy an'izany eo. Fa raha misy tao dia efa navoakako taminareo fa tsisy eo. Tsy misy manao an'izany. Eritreritra daholo zany. Dia io fanekeny io vita mafy nandatsahana raha izy io ty le levik'io toko fahina ambin'ny folo ty famafana fahotany ty. Ty zany hoe famafana fahotany. Asa hoe mba afaka fahotana zany afaka ny fahotana. Kenao miaraka amin'io Andriamanitra io inona ny tanjony? Afaka ny fahotana satria tsy miaraka amin'ny mpanota zany. Ka ny mahafaka ny fahotana zany tao anaty ty bokin'ny lalàna aty dia tao anatin'ny fanaikena misy didy folo sy nanamose dia Levitikio toko fahina ambin'ny folo io na hoe vaikiraro sy amin'ny teny hébreu ao zany no manala ny fahotana. Tanjona zany raha dia afaka ny fahotana ka dia miazakazaka maka izy. Ao amin'ny Levitikio sy miazakazaka. Ary io no nampianariko anareo hoe fietsiratsy ny jiosy fa ataony daholo ny adalandry rehetra dia miandry amin'ny fotoana io izy. Rehefa tonga amin'izay ny fotoana amin'ny Levitikio sy toko fahina ambin'ny folo tonga izy menakavy hiderany dada Iava. Afetsena ratsy mihitsy izy. Afetsena tena ratsy dia ratsy mihitsy. Satria endrasany fotsiny toko Levitikio sy toko fahina ambin'ny folo rehefa tonga moa tsy eo amin'ny andro volana fahafolana izy tsy tadidiko tsara. Ilay andro fanaovana azy io tsy tadidiko tsara izy efa tsy dia ankoa ny importantsika fa vela fotsiny any fa endrasany zareo mihitsy ny fotoana io tonga izy midodododo ho afaka amin'ny fahotana. Ka normal raha tsy nisy an'ity zany dia ahoana ny hafarana? Raha tsy nisy zany io famafana fahotana io inona ny hafarana eo jiosy reo? Mpanota foana. Mazava tsara ve zay? Ka raha vao tsisy zany io Levitikio toko fahina ambin'ny folo io zay mitandrina ny ty lalàna Mose ty zay misy ny didy rehetrarehetra zany mpanota sa tsy mpanota? Mpanota. Ao tsara zay a? Ny amin'ny tantara noeko anareo hoe tena sorena amin'izay io dada Iava io nohony amin'ny zavatra natao amin'ny Israelana fa endrasany io Levitikio toko fahina ambin'ny folo io dia mitondra lefa natitra zareo mitondra n'ilay loto hoe tamatam-bazina be zany dada Iava io dia tezy dada Iava dia inona no nataony no potehiny ty Levitikio toko fahina ambin'ny folo ty trany dia ny fafany taosika misy kilomena me fafany ty rehefa fafany io misy herintsony fe ty didy folo sy nanamose ty raha ianao ame zany no mipetraka ao dia mipetraka ao anatin'ny toerana tsisy famafana fahotana tsony azo sa tsy azonareo? Dia
reto ara toko izay limenareo fa nanomboka taony ady izay raha tata iava soraty kely mikely tegny ana fa misy teny maromaro tsy maintsy ampitaina zay telefôna de mba manoratra anareo a sorato akyany efa vio fa mbato resaka atsika malaky de malaky hoe be le de efa tsady vakiko le izy azonareo a vakiko de nareo me de manoratra any am'izay koa tenareo any voalohany ndrindra izy atoko voalohany de faraiky ambin'ny folo tsy tsara be makabikon'olo any de aloha zany amitsiko zay malakilaky le izy a 11 413 mandraba tonga reny zany de vapitsika le izy Isaia 11 Isaia toko voalohany dimy faraiky ambin'ny folo atoko iny izay zavatra betsaka ataonao izay zavatra betsaka avononareo fanatitra hoy ava efa tofoka ny ondry laha atao fanatitra odorana sy ny saborany zanakomboko faho ary tsy sitrako ny raha nyvatotro milahy sy ny an'ny zanak'ondry ary ny an'ny nosolahy raha avy niseho anatriaka ianareo iza moa mitady anareo anitsakitsaka ny kianjana aza mitondra fanatim-poana intsony fofona fahavetavetanako zany ny voalam-bolana sy ny sabata ary ny fiatsoko mpivorina tsy zakako ny fivorina masinaro aroparatsio za am'zay eo zany de metsy be mitsy teny teny efa sorotra am'ty ataonareo ty zany tofoka am'ty saborany lotsika tofoka ny ondry lahy atao fanaty sadorana tsy ny saborina ny zanakombony fa lehibe am'zany a tsy mety amiko zany ajanony any io fa tsy mety aminany zay mitsy mitenen'io tsy sitrako zany iza moa mitady areo nisikitsaka mikianjana aza mitondra ny fanatim-poana intsony fofona favetavetana amiko zany raha izany teny zany zany de midika fa tena tsy mety amin'io andriamanitra abraham intsony le manao an'le fisoronana nefa ny io manavaka ny fahotana levitrikio toko fenambiny folo mantsy a andininy fafio izy le misy an'le hoe fanafana ny fahotana indray mandeha isan-taona apelakitsika tsara levitrikio 16 fizy 16:34 Levitikosy toko fahaenina ambin'ny folo teny andiny ny fahaefatra amby telopolo ary lalana mandrakizay ho anareo zany anaovana fanavotana ho an'ny zanak'Israely indray mandeha isan-taona ahafahany amin'ny fahotana rehetra zay misy zany ny fanafana fahotana io boky ny levitikosy toko fahaenina ambin'ny folo io le izy indray mandeha isan-taona de ka de manavaka ny fahotana zanak'Israely de io mihitsy ny lenifoanany leo an'io aho izy a tsy mety ampitsony nareo mitondra an'io zavatra io fofona favetavetana amiko io lavina zany le izy sa tsy ny lavina dikan'izay lavina tanteraka sa tsy ny lavina tanteraka dikan'izay aonao zany fahafana manana ny fahotanareo nefa tsy hitsony ho amin'ny mpitandrina dito fo satria tsy azo anapetany tsy azo lesoa aza mbola miresaka an'le zanak'Andriamanitra vo avy eo tsika de ho avy eo koa tsika ho any ameteny hoe teny sady tsy letsy mila le zanak'Andriamanitra de tena le jiosy a le namona le zanak'Andriamanitra faketsika anay izy a toko fahaenina ambinipolo andiny fahatelo de soratanareo Isaia toko fahaenina ambinipolo de ny foanana ny fisoronana zany izay mamono omby de ohatrany mamono olona izay mamono ondry atao fanatitra de ohatrany mamono akavozona alika izay manatitra fanatitra ho aminy de ohatrany manatitra rakisoa izay mandory didikazo na ny pofona ho fanatim-pahatserovana de ohatrany misoritra ny samby eny tahaka amin'ny fidianany reniny aleny ao zay Isaia toko fahaenina ambinipolo
andiny fahatelo reo zany no manafitra ny teny hoe na manomboka halandada iavaly fisorona hoe tsy mety ampitsoro io ary teo am'izay no nivoan'le teny hoe ino ahatonga ozy ilay nirana ato amin'nyrona-boky ny amin'ny ratanao aho hitory ny lalànao misy lalàna hafa hotoriana ray zany tika zay satria ty teny efa tsy mety tsoro mbola hidirantsika dolo le izy de rehefa vakitsika zany sa mampiresaka kely nareo miteny hoe meo vaolana zany ny amin'ny fanafana fahotana zanak'izy satria zay mitondra fanatitra de ohatra mamolaka vozina lika zay mitondra fanatitra bodolana sy nikarazany de ohatra misaotra ny sampy manompo sampy tika zay tsy manompo sampy adika manompo sampy zany zay mitondra le fanatitra zavatoza manompo sampy ianao zany mitondra fanatitra mafanafana fahotanao ny amin'ny dada iava ke raha sa mivadika manompo sampy ianao ary zay mbola mitondra n'izany fanatitra zany de mitovy amin'ny mitondra rakiso nefa le kiso bibomaloto amin'ny dada iava raha ho any zanak'isy reo resana fa mampitoviny amin'ny mitondra rakiso ary raha mbola misisika any no mitondra an'io de ozy tegny dada iava hoe mitovy amin'ny mamolaka vozina lika nefa ny any velany alika raha mba nitenin'andriamanitra le sana any vely misy olona tsy tian'le resaka andriamanitra fa hoe ny farimany any amin'ny farimano de resaka andriamanitra no de tapaky ty mandeha asiko fahanitsina kely zany hevitra zany ny anarana andriamanitra korony de tsy resaka non propre ka ametrahana problème fa fiteny io ka raha voavoasana dolo io fiteny io a de na io mivoaka tsara na mivoaka ratsy ohatra sakafon'ireo malagasy de tsaramaso raha voasany zany de tsara de maso fa iteniteny foana rehefa kelikely no toizana foana izy sa zay a rehefa so toizy foana de voabo maso io foana io zakerehetra ohatra voatavy de voana de tavy vianomboka efa ho hafahafa zany teny zany a kaza manambatrambatra ohatran' zany fa tsy tsara zany satria raha aratsianao ny anaran'andriamanitra de mba aratsiko koa ny legady ho an'ny eglise de aratsiko koa le diom le français fa manenona zany ny am'le malagasy foana ny itiketrina hoe tsy mety ka de rika tsy mampropre fa natonga alizimalizikiziny io zareo hoe tianiny foana le hoe elle n'andriamanitra na hoe elohe na hoe elohim ampianariko anao dao zany fa aleo de tsy kelikely fotsiny izy aleo manjalasa mazakazaka be a de hiteny nareo tsy araka ny lohanay izy ao a raha eo zany nareo mahita mety zany mbola mitondra fanatitra sa tsy mety tso mbola azo atao mitondra fanatitra sa tsy azo atao tso sira am'izany ve nareo da aloha miresaka kely raha am'izany teny zany raha mitsofokoana de dity folonao zany ianao ke zany na mitandrina sabata na mifadiky sotra misy dikantsony satria ny hafaranao ara de mbola anoty eo foana ianao satria raha vao tsy voatandrina hoe na aminay maso de manoty ianao nefa tsisy tsony ny fanafana fahotana risika lisy sa tsy risika risika be ho anareo zay mitandrina ane zao le izy zay le atreo tsika de efa mahita hoe aiza le fanao mety zoatrony da aloha miresaka ihany fa varava aloha le fisinoana de hoana am'izay mpolananareo de dao vakitsika am'izay ny teny manaraka ilazana aminao sy ampafantarana anao fa tena
tsy mety tsony no mitandrina ali fa misy am'izay le fanavozana anazy tsy fanavozana fanolona anazy ary ty apetrana fantaina zay rehetra mbola mitandrina kitofolo hoe aizy nareo ny fanaovana anty ary ataonareo ona zany mampiditra anty teny ty satria misy azao raky teny zao Salamo faefapolo andiny fahenina. Salamo faefapolo andiny fahenina. Ny fanatitra anatradrasy sy ny fanatitra hoanina tsy mba sitraka ao. Ny sofiko nataonao malaky, ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra nonoto tsy mba nilainao. Dia hoy izao, ity aho tonga ao amin'ny ronam-bokony na ny latana, anao ny sitraponao Andriamanitra ao ny sitrako, ny lalanao no ato anato. Ny lalanao no ato anatiko. Oketo izao lavidavitra izy io. Tsisy kelekela-laina. Averendry mandeha eo fahazavay kely mihitsy. Ny fanatitra anatradrasy sy ny fanatitra hoanina tsy mba nisitraka ao. Zay. Tsy mety tsony zany le fanaovana fanatitra. Tsy mety tsony zany le fanaovana le fanafana ny fahotana. Nefa io tsy azo amam-pinany, tsy azo lesoana. Ka rehefa io daba iava hoe tsy mety ampitsony ny fanaovana antia. Mbola mety hipetraka ve zany io resaka fanekena tany io? Satria tsy azo amam-pinany, tsy azo lesoana. Ka raha vao miala ny ray, anahoana izy rehetrarehetra reny mbola afaka apelaka eo ve? Ary izy zany nanaforany voalohany? Tsy zany. Satria misy miteny hoe ahoana ny ravanao me izy, ngazy zany nanao ane. Miara-mahita antsika ary miara-mahita dia miara-mandeha ny teny. Raha misy tena nientrana tena izy dia mahita mihitsy hoe tena nananao foana hatramin'izay ary tena nidibiby mihitsy ny. Zay hoe tonga saina re na aza tonga saina tsony. Iza tianareo amin'izany? Ny tonga saina sa tsy tonga saina? Maso tonga saina ka rehefa dia hamono tena sy hamono fagnano anao dia azo tonga saina. Tsy olana mihitsy eo, safidy eo. Anjarako ny mampianatra, anjaranao no mandeha fanapa-kevitra. Aiza ny lalanao? Aiza ny toerana andehananao fa zay ny teny zay. Velona mandeha lalena hoe Ny fanatitra latsadrasy sy ny fanatitra hoanina tsy mba sitraka ao. Ny sofiko nataonao malady, ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra nonoto tsy mba nilainao. Tsy ilainao. Ny fanatitra latsadrasy sy ny fanatitra nonoto izy teo. Nonoto. Tsy ilainao tsony. Mahatra ianareo mianakavy ny dikany zany. Tareo zany. Zany tsy fahafantarana amin'ny teny zany. Ny sofiko nataonao malady, nefa dia ny sofin'ny olona tsisy malady tsosy fa vao may tapina daholo mihitsy ny tena izy. Tena tantara ratsy nefa dia teny mahitsy be zany. Ny fanatitra latsadrasy, ny fanatitra hoanina tsy mba sitraka ao. Ny sofiko nataonao malady, mino tsara ny dikany ao zay haiko. Ny fanatitra dorona sy ny fanatitra liota tsy mba nainao. Inona raha tsy mijanona daholo zay mijanona? Satria tsy azo anampiny io, tsy azo anesorana, tsy azo no atao mihitsy ny zany mampiditra zavatra fitsofo tao. Mazava ny bara hitantsika hoe aza nampina, aza nesorana, any amin'ny tanin'ny Israela rery any ny azo taremana, ary natokana ho an'ny zanak'isy rery any. Dia tany anareo amin'izay fa tena tonga ny olona tany tsoraka plonge ohatran'ireny plonge gadradaka mihitsy ny fitenenana azy tany dia tsika jiosy. Nefa ny aminazy efa tsy renireny jiosy fa ny mpitandrina dity folo etrarera dia tomany jiosy daholo reo. Aza mba miteny hoe jiosy ka zany rehefa mpitandrina dity folo fa samy mitovy any nareo. Samy tomany jiosy na tomitandrina io. Dia toy antsika ary. Dia hoy izao, ity aho tonga ao amin'ny horonam-boky no nanoratanahy.
ny anao sitraponao Andriamanitra no sitraka misy anakaiky tonga indray zany avy any ao amin'ny ronam-boky na amin'ny rahan-tanàna eo amin'izay ara le fanoritana amin'izay ty re fanoritany ty eto amin'izay le fanoritany rehetrarehetra ka dia efa teneniko le eto amin'izay le mitomany amin'izay hoe zay gasy jiosy zay brésiliana jiosy zay amerikanina jiosy zay zao jiosy fa manerana azy tontolo zao zany fa tsy nisy lelana reny ty nge mitomany jiosy fa zao tontolo zay ary tsy gasy reny mitomany an'izany fa izao tontolo zao tsy brésiliana reny fa izao tontolo zao fa samy manana ny azy dia hoe samy manana style ny azy ka ho jerevantsika eto le style ina dolo ny style so mantsireo nietrire tsy fantatra le izy azay mahatonga na hoe iteny amin'ny jiosy rehetrarehetra engane maheno le jiosy le tena jiosy fa ireo no tena mahay anazy ary tsy misy an'izany hoe ao anatin'ny sefertorat aloha jereny ko ny sefertorat mihitsy ny ara no miteny io kina reny mijerevanao ary ny lalànao no ataonato misy lalàna zany ty anankiray tonga tya zay misoratana tao anatin'ny boky izy ary ianao sitraponao Andriamanitra ny sitrany ary ny lalànao no atao anatiny zany eo zany le fantenam-petraka itoy atsika efa naza teny mahafaly ny amin'ny famarinana teo fiangonana lehibe ao indro ny molo tsy mba hanakombo iavao ianao no malala ny fahamarinanao tsy mba nafeniko tatom-poko ny fahamarinanao sy ny famonjenao no nambarako tonga inona zany ty anakakety ny fahamarinanao ny famonjenao no ambarako tsy nanafina ny famondram-ponao mihitsy ny ary ny fahamarinanao teo amin'ny fiangonana lehibe nambarako tao zany ianao iavao aza miaro ny antranao tsy hoampo aoka ny famondram-ponao sy ny fahamarinanao iaro amanagarivo eo izy dia miantso amin'ny dada iava izy hoe aroa foana amin'ny zehetra ataoko zany ka misy mitondra inona le voalaza teo hitondra ny famonjena satria jiosy efa tsy manam-pamonjena efa lavina Andriamanitra ny fanatitra efa lavina Andriamanitra ninona ny fisoronana ny famafana ny fahotana sy ny elika meloka azanakisy sasa tsy meloka na andritra ny eninjato taona zareo meloka teo foana satria raha nambaran'isy apo aminany le teny hoe raha mbola mitondra ny fanatsinareo dia mitovy amin'ny mitondra lakisoa mitovy amin'ny mamolaka vozina liky mitovy amin'ny mpanao mpisampy ary mitovy amin'ny mpamon'olona efa eninjato taona taloha natongavan'ilay zanaky ny avy indrindra zay tondra famonjena zany hoe eninjato taona tsy nahazo famonjena ny Israeliana raha ny ve zany raha mandeha ny tenin'ny faminaina hoe ho avy ny famonjenanao ary tonga ny fahamarinana hitondra ny famondram-po aminao raha no raha tonga zany teny zany ve raha tonga tsy iza moa zany io fa io lay zanakiliavo zay ho avy zay tsy pahany jiosy manakano any tena tsy pahany tsaratsara mihitsy io ary aletrana fanontaniana le jiosy hoe aiza zany mahafaka ny fahotanareo mba omeo akely satria ny boky ny Torah rehetra dia milaza fa tsy ekena intsony ny fanatitra ny mpaminany Israeliana zao hoe mino ny tenin'ny mpaminany dia autorneny a 18:15 dia autorneny a 18:18 mpaminany Israeliana menonareo ry jiosy ry Israeliana dia autorneny a 18:15 dia autorneny a 18:18 hoe mpaminany Israeliana dia raha nainao avy eo aminao no enoinao fa rehefa tsy mihainao zany dia ho tsaraika le mpaminany Israeliana ny teny hoe tsy ankasitrahana intsony ny fanaovana fanatitra tsy azo atao intsony ny mitondra fanatitra fa mitovy amin'ny mamolaka vozina lika izay mbola mitondra an'io mety sa tsy mety le fanatitra dika zay foana zany le fanafana fahotana sa tsy foana apetrao raha fanontaniana amin'ny tenanao ahoana ianao teny tanana 10 ty hatramin'izay
ary miseho sary-piaro tamin'ny dity folo. Aiza ny fanafananao amin'ny fahotana nefa mitandrina dia hiaraka amin'ny Andriamanitra io, nefa ny fahotana mampiafina anao aminazy. Ianao tia mitandrina dity folo, ny fanafana ny fahotana nefa tsy ataonao. Porofony zany izy ataonao izay mitandrina dity folo ary tondra ny fanaty io. Manisy ve nareo samy olombelona ihany fakahita nareo isy mitondra fanaty ve any amin'ny fiangonan'izareo any. Efa milaza fatandremo ny dity folon'Andriamanitra. Aiza ny fanaty fa rehefa tsy ataonao fanaty ka dia tsy afaka mifahotana angenareo e. Ary io no mampanota azy menakafy mitandrina dity folo izy nefa tsy manao fanaty. Dia ahoana? Fa mena le valinteny e. Nareo no tsia salotiny amin'ny dity folo meo ana le valinteny. Normal ni nareo teny mpanoty e. Kiso nareo manao foana io. Manao foana mihitsy. Dia izay. Eo amin'izay zany hoe misy anankiray tonga tia hitondra analana petaka amin'ny fanontaniana. Ka raha misy olona hitondra analana ka mo mazoky tiany ty. Raha ty hitanareo dia izy io tsy azo anapina dia tsy azo enesona. Inona zany lalanao ety anankiray izay tonga ty fa sady fanovampo metiny ny tena fanavotana ary famonjena. Lalana inona no entiny? Nanao miresaka ny rehetra rehetra, inona tokony entiny eo anareo olombelona? Inona lalana omeny anareo? Satria tika voabareo hoe aza nampina dia aza nesona anio a. Resaka nareo 10 minitra. Fa misy lalana entina dia sady mitondra famonram-poa no mitondra famonjena, mitondra fanavotana zany a. Dia ahoana? Lalana inona le izy? Aza hoe dia mitsipaka an'izany. Tena tsy maro zany fa tena dity folo io. Dity folo fotsiny zao io hoe. Matoa zany io zaka io mitondra fanavotana be ohatran'izao a. Masolo ny fanekena Leviticus 16 io. Satria mitondra fanavotana, mitondra famonram-po. Oay e! Tsotra kely ny solution. Asorona fotsiny ny fanekena io a, dia asorona le Leviticus 16 a, fa ny fanekena janoneo ihany a, fa Leviticus 16 ny asoroko a. Atsofoka eo io dia vita. Mety zany e! Tsy manaiky an'izany za many ataoko dia zao. Na fahanareo na tsy fara ity olona anatin'ny ronam-boky ty a, io izy io naty boky anankiray a, dia ao izy ao. Io izy io a,
Wait, pizza, papa, pipa, ada di Alisa. Berikan famjen. Ditfulu, tulisan lempel kata nanti dulu nabuki, berikan famjen. Orang-orang yang mana yang masih? Kalau sandonya yang ada macam saya. Dan sana dari orang aku hanya tahu saya mana Jesus saya orang ini yang ofisi rumah sekarang. Ini fakti. Betul susah soalnya. Hingga nanti dia rumah bukan ada nasi sekali. Ya kalau dia cukup fena bifida, dia pelagi dia sa sol fanatsa, sa famela kerka, sa fana fundana. Ini cuma beda sa. Kan kita betapa itu, bukan itu mereka. Kain nama mereka naruto. Bisa negara yang sana, nabe, cina kerja, kusnya buat cina sana. Bisa dicari. Hei, dia nak macam ni, dia kekit. Ini nak cari kena dulu. Babi mikro kena gizi. Cara pikir saja dia bisa fit divide. Sisa jalan murah ke tadi parasitis tadi. Tadi dia futsal dia nak guna buja divita tata. Ini di dalam sana dia sebenarnya ini. Ini dia tu. Ya tu san dilalan PDB misi teno bunel faksa kam foundation bisa ufani teno usa mafreu. Sabe cinta fanikia kusa. Wewe sana tu bawa tiket. Jadi tu dah form jena, tu dah form futana, tu dah tu dah form jena, itu bis form jen. Tapi dah dia pilih lagi sama saja tu form itu sendiri vita ni. Kalau form jena sendiri raya, ini befisu rumah nade befisu. Dilalan di fisu form jena raya tu dia. Lebon form suruh orang tu rumah buksa, dia form misal mau itu mau form. Rewane faksa kam foundation masati misalala dia cendune saat cazo lebih nak cazo nama atau hutan rela na miala banewa mletani kita makani kanana yang cu cazo itu na miala na fafira nena cara kami tol fira na apa dijan saya cara kam foundation na mitsa bro resa kana troro resa na tom saya Isam cipakan saya ni. Ini diciptakan saya tadi segala diciptakan siapa? Yang melalana micik so. Si misi nafnaf na cufa merah itu so tutup zoa. Saya waktu ini hitangnya apa ni? Dia apa ni tilam batu aja. Merah itu merah. Dia cik aja. Orang solusi nare, mewana solusi. Payun dalam. Diciptakan ada melalana micik macam mana lagi macam. Kalau tenai narewa, cuma phone nare. Fancy fala ninin na makten phone nare tareta yu. Katu katanya jus na union lain sana kinya fundit. Saya nya fala. Mam na beten no. Saya dicet fala ini. Satria nami siya santen sana itiyaw tu gam de una buku na ratanawa tiam sa sandai tikine una buki te na sufko na te ditfulija te pena kesi se foto gyondai nefa leo na tu una buki ane poka sama me fatati urin na fotonga nefa ni titri e fatane nya do moshi di fanara katan dada ya vaza lo israeliano nazo letenwe asa na pina kaza yeso karai tiur no bukti sanu chuf kata te panutapi no bukti ti kaza ponta le peta kata usika bezane arayin no chuf
tsofotsofoka atao anatin'ny fisoronan io na ifahafana fahotana io mpanoto io tao anatin'ny ronam-boky io satria nandidika ny didiny Andriamanitra Abrahama. Aingana tonga n'ilay zanak'ilavy izay teny hoe za tsy tonga ikitikitikely io tsy azo kitikitena zany mihitsy hatao afana. Eny Matthieu 5:17-18 le tenareo hoe tsy misy fanakony ny amin'ny lalàna marina zany io le tsy foana tsy azo ampiana dia tsy azo lesoana tsy azo ampidirinao io zavaky ny avo indrindra io zay le tsy foana izy amitenireo ampidirao io zay orinam-boky tatika hatramin'ny taona fahafilo voatoka taty amin'ny taona -1500 taorina ny natongavan'le teny voatotra zany le eo anatin'ny orinam-boky zany dia no fiaviny tafara vita dia hitaingina fotsiny ariananany ery tsy azo atao mihitsy sa izy mbola mety hevitra eny mbola mety kosa ka aleo fa tsy ataontsika misisisisy aty izy mety tso dia mba misisisisy any kosany ao ahoana e inona ny tsy mampety amin'le izy amarinareo zany ty teniny ty anakiraiky aty manina zany ny teniny tena manina hay tadidio tsara zay na tena marina io ny tena olana nefa ity sartinina lainy fivavahana rehetrarehetra nateo hoe kristianisme fa ity lay novainy hoe naesa anarany Andriamanitra eo amin'ny tendrombohitra ho anay any amin'ny faty Grèce io le mirehatra foana io tendrombohitra io dia ny Jeux olympique avy any mihitsy ny ainy ka io tendrombohitra mirehatra afitsy mijanona io ao no misy any Jeux io zany ny siège na reheto ambony tany fa izy le teneko anareo ary amin'ny planetany Andromeda izy mipetraka dia io Jeux io tokony flamme olympique io dia zay na tonga rehefa teto Madagasikara tonga teto Jeux des Îles tamin'ny fotoana anankiray iny dia nanao fotoam-pivavahana daholo ny olombelona rehetra atao amin'ny stade Mahamasina raha didinareo satria tonga Jeux dia tsy maintsy mitaovana fotoam-pivavahana efa tsy sananao tsony zareo rehefa nampianariko hoe iny ary fampitotro aminareo dia tsy nanao tsony zareo fa mody natao milamindamina fa misy ihany fa natao milamindamina ka ity Jeux tya dia ny vainy katolika romane nataony hoe eo ihany le heno dia Jesosy dia misy moa namaky hoe Jésus ihany koa dia ny Jesosy rehefa avy eo no mivadika hoe rehefa nigasiana amizay dia Yesu dia lasa Jésus zava-misy dao zao dia ny protestanta nena mila hoe Jésus Jésus zay ny frantsay Jésus Jesus ny anglisy tsy mahasomihafa io ny filisy noforono zareo ty sary ty nalainy atao anatin'ny ronam-boky mena anarana grika vadika Jesosy ny afarana izy dia io le ivavahanareo olobe rehetrarehetra manerana ny zao tontolo zao na rehetrarehetra ao daholo tao katolika romana ny aingy ty sary ty hitany io natonga le izy zao le olana rehefa tetsy daday ava dia tsy niaraka tamin'ny zanak'Israely tsony dia tsisy narahany io teny itsony ho ny Israely any efa voaloka tany amin'ny ady lasa babo andevo zareo dia tsy nisy fahefana tsony ny tempolopotika tsisy nina azy natao tsony fa dia samy mandeha ho azy any fivavahana rehefa niditra ny romanina nalainy romanina ny fivavahana zareo jiosy dia novainy an'io amin'izay vonoany ny apôstôly rehefa vonoany ny apôstôly kamandy novainy ny anarany io Andriamanitra Abrahama io novainy anaran'ilay zanaky ny avelina ihany koa dia io ny afarany dia ty lazainy fa Jesosy dia natainy atao amin'ity Levitikos 16 ty zay ny daholo natao ny zinanakavy lozika mampanota sa tsy lozika lozika sa tsy maninona izy lozika mampanota satria maninona nandika n'ilay lalàna miara-mitazana amin'ny maso ahoana olitany diforiana
ka masina tsara eny didy zavatra masina tsara ve dia ahoana tsika tsy misy miditsany any mbola resaka fomba hoe fanekena vaovaona hoe iaosova eo ihany tsika eo ianao dia efa mahita hoe nanao foana sa tsy nanao foana tao mafy ny teny reo e ohatry mbola tsy sana reo a re ilazana ny olombelona rehetra eto ambony tany fa tena mety kambo ny tandrina dity folo fanambarana eo ihany tsy mety lavinareo mihitsy zany izy tena zavatra tsy mety dia efa voamaso zao fe mahita hoe tena tsy possible miara-mamaky io netsika zao dia hoe aiza ny fanamiditra eo tokoa e fa raha dia mety hoe danger de mort tena mamono fanana raha mitikititra am'izao sany zao izy no aventure atanekely akaikinao hoe aventure amitaka teneny daholo akaikinao eo ahoana mena ahoana mihevitra anao anereva dia mondena sa efa hitanao mariny io e antiny e mampime misy olona manao an'izao a tsy taita misy izy feno mody misehotsy resilany izy fa voavoakeo izy a izy mihitsy ny bevavany ivilany any misy ane zany tena misy ane zany ahoana le fahitanareo ansary zany hoe tena nanao foana daholo hoe le fivavahana kristiana ino ohatra hoe kristiana matso io dia enjenyle jiosy gasy am'zay zany hoe enjeny am'le andriamanitra dia enjeny am'le hoe kristy satria le kristy zany a avy amin'ny teny grika le kristy kristos dia zaka sampy be grika zany dia jesosy kristy egala sampy be grika dikany zany enjeny jiosy gasy ataon'ny fay mihitsy dia zay miteny andriamanitra ataon'ny fay mihitsy hoe andriana manitra zany dia fatinandrina zany dia zany etareo zany dia eo amin'ny bokyny fahamany tena jeu de motra zany ve ny fampresa zay lasa ohatra hoe kilalao am'zazany izy amevika zany ohatra hoe kizy kely miady kanety dia lasa eo dia samy mamoaka vavy eo zata tsy makay tsy anarana ane zany teny hoe andriamanitra zany fa tahaka hoe gady zany amin'ny anglais tahaka hoe dieu zany amin'ny français ary tsy misy problème am'izany fa rehefa tsy tianao miantso izy fa tsy mety anao dia azatsona fa tsy ona dia dia vita fa tsy any ny olana fa ny anarana anao propre ny mahasarotana an'io andriamanitra io satria izao ny nanana indrisy lotoinareo ny anarako ka ny teny andriamanitra dia tsy non propre fa non commun ka non commun tsy problème zany misy non commun e teny ratsy eny amin'ny toerakafy ohatra voatabia eto any amin'ny faty de goaty zany raha tsy maty ny olonany eny tena matsika zany any am'zareo e zara moa tena teny zany tany ohatrina voatabia le olona hoe tsy fitetsy emenao mampiry ny teny zany teny andalana teny ko raha mbo ataony olona zany koa hoe aza manao fihevitra ohatran' zany ny anarako tsy azo lotoy le anarana ny tsy azo lotoy fa raha namoaka teny ofisiana ny akademia malagasy a tsy mihoatsina zany rehefa zay ny fantatry malagasy fa mety tsy anaranao propre zany ka tsy asina problème tsy tianao miteny zany asa miteny ny vita fa tsy miteny io lalomalagasy normal ny gasy io no critique anao daholo rehetrarehetra nefa ny aritiera tsy hitanao hoe ny fitandremanao dity fomba aiza ny afaka anao anatin'io sary ary apetratsika eo hitany manaraka zay mety mbola mavy hoe io zany le problème be io
ho an'ny kristiana rehetrarehetra tsofoko atao anatin'io izy nivadika jesosy am'izay izy avy eo dia natsofo ny tany satria andriamanitry ny grika napetra teo dia normalna le andriamanitry ny grika nipetraka tsara rizy andika lana raha ho atao ikontana ny dada iavara ho atao grave any ny sary misy aminareo zao nandika lalàna na dia tsy jery any tianarana ty tsy osonareo hoe zany ana tsy mino an'izany anarana zany zay no zava-marina tena teny grika le io Jésus c'est un nom grec nanangevako io baibolina fa Jésus c'est un nom grec nefa ny famonjena avy any amin'ny jiosy ino ny teny nanavako io baibolinareo any dia any amin'ny fitsinjareo takelakany misy ohatra hoe jesosy na hoe Jésus amin'ino no tena misy an'iny Bible Toby dia le Bible de Jérusalem dia tena misy soratra mihitsy hoe Jésus c'est un nom grec anarana grika zany nefany ny mpamonjy israelianina ka hoana moa zany lasa grika ny anarana toy izy zany hoe io ange tsy dia mila problème zany andriamanitra fa io azo ovaina foana anarana nefa ny anaranao raha zavatra hafa ny antsoninao tezitra ianao ianao antsona ny manaraka hafa tezitra fa rehefa andriamanitra ny antsona amin'ny anaraka hafa tsy mampanina ino ny teny zany ny atao hevitra avy any amin'le maizy bakoly zany da ohatra izy atsika reny teny mety zany ty sa tsy mety mety nataon'i Jesosy sa tsy mety tena tsy mety a da ohatra fa fahatsika ty fa sahaba tena tsy fanao tsy azo atao ila zany mampiara sy paster inona koranao fonanareo iny fa ao any iny aloha maiza mamany problème raha iny ny fitan'izao tontolo zao ny saromeny Elia tsy afaka eo nareo ty am'izay ny oronam-boky izy ty ao amin'ny oronam-boky ty raha nahatsofitsika ato izy tsy mety raha tsofitsika ato anatin'ity fanekeny ty tsy mety satria voarara azo lalàna zao tsy azo atao mihitsy mampiditra ny eo zany marina zay ina nefa zany nataon'le jiofo le teny hebreo fa tsy le malagasy zao ndray nataony teny hebreo fa ny malagasy no lasa lavitra be am'le fandinina fa kakitsika zareo tena lasa lavitra ry zareo mahay be le malagasy ataontsika enjana be le hebreo an'izay raha tena fereziny lavitra zay zao nataon'le hebreo rehetrarehetra am'izay efa fatana fa tsy mety eo aloha fantany tsy mety fa izao misy fanekena vaovao any ary io fanekena vaovao io mihitsy no maverina ny dada iavandray ary ny fanekena vaovao igala verina ny didifolo ihanytsika ampidiritsika am'izay ny deux ny fanekena vaovao ndray zany le sa teo ka ty ity deux ty ka matetiky ty lalàna mosy eny voalohany dia ny fao no fanekena vaovao grand deux resaka antytsika zareo ke samy mamaky dia samy mijery afaka mamaky baibolina re ijerevanareo ao na fipetraky le izy dia aveo nareo mamelaka fanontaniana daholo am'izay sady fahazonareo am'izay le teny a dia moramora am'izay no manoro ny teny rehetra mazay tsy malany inona le fanekena vaovao Jérémia 31 resaka ny tena jiosy tsika aloha le tena milaza ny tena fa tena jiosy Jérémia 31 jusqu'à hatrany amin'ny tsy haiko rajambo am'izay mampety anazy Jérémia toko faraky amin'ny telopolo manokana andiny faraky amin'ny telopolo ito avy ny andro iava zay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy ny taranako Joda nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'razana tamin'ny andro ny tantanako azy tonga azy mivoaka avy tany amin'ny tany Egipta fa izy hoe dia nivadika ny fanekeko nefa izao mivady no iava fa izao ny fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely rehefa afaka izany andro izany iava
dia ataoko an-tsainy lalako sady hosoratako am-pony ary ho andriamaniny aho ary izy olo ary samy tsy ampianatra amin'ny namany sy ny lalàny avy intsony izy hoe mahalalany ava fa samy halala avokoa izy rehetra hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra hoe ava fa averako ny elo ary tsy hotsarovako intsony ny fahotana. dia izay le natonga mila teny hoe zay tsy tomotatrony satria ty fanekena vaovao tya velinao le didiforo ihany aloha izy nareko tena orina zay mba may zany ela verinao tsika tsy verinao tsy mety ahoany aleo verina tiako sitranena mitandrina didiforo daolo endro avy ny andro iava zay anaovako fanekena vaovao amin'ny tanànak'Israely amizy le ho ty fanekena ty amin'ny tanànak'Israely tsy tanànak'Jota zany hoe ary raha teo vovony zany nareo ry malagasy reo frantsay ry anglais sy ny sinoa dia dano miverina amin'ity fanekena vaovao ty saingy le fanekena vaovao kosa ny satria ho an'ny Israela ihany dia tsy maintsy miverina amin'ny didiforo sy lalina mosetsika io ihany neny zareo ahoana ahoana zany ray dia mamokely dia jiosy nareo zany amoritra ny jiosy amoritra zany nareo ay zao arany fanekena vaovao ny zanak'Israely ny mena ty didy ty ka manodidin'Andriamanitra anio le izy any Israela dia le fanekena vaovao zany reo ihany fa zao zao mahavaovao anazy le didiforo misoratra tany amin'ny vato fizika sy ny boky fa ty fanekena vaovao ty koa zany misoratanao am-posy ady anaty loha zay mahavaovao anazy tsy voakory fotsy namanina zany zay le izy nareo e zany anivitra amin'ny tenine jiosy zay le izy ay soratanao am-ponay io ary anao soratanao am-ponay io dia afaka amin'ny fahotanay satria mato anatinay le izy valio e valio atotorakoao any hoe valy tsangana ray nareo mamany izany amany an'izay fa zay zay ke vo vakina teo e zao le izy fa zao ny fanekena ataoko rehefa afaka zany amy zany dia ataoko an-tsainy lalako ka efa an-tsainy ele izy ary hosoratako am-pony ka eo foam-pony ele izy ary zao dia ho Andriamanina ary izy olika eo nareo sy nitranonareo izy ao anatin'ny fonay sy ny sainay nareo hoe zany mitanaiky eo babay e babay e izy am'izay le olona tsy azo mitsony koa voakamiditry ny tranoleron-jaza misy dirisy mivariteny io zay no mahavaovao anazy ka rehefa soratanao am-boky izy hoe tsy vaovao zany hoana tsy mahavaovao zany e ny toerany efa vaovao teo izy tany anaty boky zao izy efa anatin'ny foko ao anatin'ny sefa tsy manota intsony adika zay raikitra atao anatiko mihitsy le teny zao iza nitsangana etonao teo tambaly viary tsanganao tsy anao tso fa iza nitsangana maly viary anao tenonao teo ty sady makaty anao ty ka avery lalana a iza nitsangana maly fa zay dia milaza fa vaovao io satria ao anatin'ny fonay ary ao anatin'ny sainay ary tsy tsakovana intsony ny fahotanay tsy manota zay dikan'izao efa nay zao le vaovao satria tsy
fanekena depuis le teny hoe tsy fanekena nataoko tamin'ny andron'ny razony tamin'ny andron'ny Mose fa ny fanekena vaovao dia fanekena Mose. Voalazanao tena ny aina za moa dia namitaka narety hoe soatanao an-tsainy dia kivy daholo na hoe ahoana tokoa zany zay ny valany voalohany. Ny atao hoe fanekena mantsy dia tsy maintsy misy zahatra andatsahana raha vao mety fa tsy tony hoe soratanao am-po io dia lasa fanekena tsy lalàna fanekena zany fa ny fanekena amin'ny dada iava io dia tsy maintsy mipetraka ery ananiny erinina ny raha zay le hoe nandatsahana raha io dia isotokotoky fefatrano roapolo io raha vao tsy misy iny raha iny dia tsy mety ny fanekena. Ka inona zany ny fanekena natao tamin'ity fanekena vaovao ty ho averinao makarive tona ny anara zay hoe fanekena vaovao dia izao ny voalaza ino izao anao fanekena vaovao nao vakitsika tsara zay. Ino avy ny andro iava zay anao ho fanekena vaovao amin'ny taranak'isy zay sy ny taranak'Joda. Eto zany le fanekena dia natokana ho an'izy andray taranak'isy sy taranak'Joda ary eo le nitarika an'ilay jiosy rehetrarehetra ketriketrika hoe mba hahafahana mazo an'ity fanekena ity zany raha ho any ama-firenena vadika jiosy gasitsika na vadika jiosy anglisitsika mba misy zany maneran-tana na tsy dia mivadika jiosy brésiliana any tena beneniany ary any no tena miseho tena ainy toy izay hoy dada iava Andriamanitra Abrahama tamin'izany fotoana zany zay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'isy sy taranak'Joda toy nefa tsy araka ny fanekena natao tamin'azy. Ila nanamelatsika hoe rehefa nomeny fanekena dia misy soratra atao hoe aza nampiana dia aza ny sorana. Rehefa natokana ho an'ny Israeliana dia an'ny Israel ihany. Ary eo amin'izay le raha ho an'ilay malagasy dia anisan'ilay miteneny zareo efa fantatra moa zany efa fantatra foana zany ao anatin'izany ireo mahagagasy ny jiosy gasy izy mifoy tisevitra mena ny gasy zany ampianariko anareo dia avy any Indonésie teny any Indiany tany taona moins 2000 tany moins 2000 dia efa ny Inde azany resaka momba malagasy zany moins 3120 man'izy azo reo jerena zany amin'ny fikarohana malagasy manampaizana malagasy sy manampaizana vahiny le mpanao fikarohana leno amin'ny Wikipédia fanomeza reo précision hoe ary rehefa nisavaina ny adenina malagasy dia nahitana teste adenina be lehibe fa tsy hidirana afa-tsy lasy Indonésie zay ny voalaza eo. Rehefa taty orina kosa tamin'ny andro taty orina dia niditra le ny afrikanina ary ny afrikanina tatsinanana niditra taty dia zareo amin'ny faritry Mozambique le kanany dia Mozambique iny zany reo niditra nakaty ary nandrafitra ny mainty hoditra ny fotsy hoditra zany taka hoe merina sy ny voatany dia ny Indonésianina dia niditra tao profony zany nanao fanambarana mihitsy reto manampaizana be lehibe reo azo karonin'ny Wikipédia zany teko zany fa ny dialecte malagasy dia avy ao amin'ny karazana Indonésianina anankiray atao hoe Bornéana zany hoe voky Bornéo zany mahatonga amin'ny malagasy mitovy tare amin'ny Bornéana ary mitovy fiteny amin'ny Bornéana fa tsy misy idiran'izany hoe jiosy zany ny gasy azo karohany zany tandrendana mijery tapeo fotsiny youtube any Google dia Wikipédia fa misy be dia be mihitsy mitantaran'izany ary resaka famorana indray dia efa nifory efatramin'ny ela koa reto Indonésianina reto ary ny tompony famorana tsy Abrahama zany ny Egyptianina no efa nifory taloha indrindra mbola zareo karona atao sa mazika
fanisary zareo Egyptiana tany aloha be tany amin'ny daty moins 3000 moins 4000 dia efa nisy ny famorana tao fatsiny Egyptiana. Fa le Andriamanitra Abrahama fotsiny nametraka ny didohany zareo ara Israeliana koa hoe anareo mifory ary didohanareo zany dia ho an'ny taranak'areo. Ka tsy afaka hiteny mihitsy ianao hoe ny gasy dia noho ny an'izy mifora dia jiosy non. Fa be lehibe ny olona mifory eto ambony tany, anisan'izany ny Amerikana, anisan'izany ny Indiana. Nefa ny Andriamanitra ny Indiana zany Visnoa, Brahma, Shiva ary Ganesha. Zany ny Andriamanitra ny Indiana fisy mifory. Ka tsy afaka hiteny mihitsy ny olona anankiray hoe noho ny amin'reto mifora dia jiosy izy. Ahoana majiosy ny Indiana? Ahoana majiosy ny Amerikana? Nefa nefa ely zany ary ny Indiana tsisy fandraisana mihitsy ny amin'ny fivavahana judaisme, tsy mifandray ireo. Ka hiteny ianao hoe dia tena ino zany jiosy satria miforonareo efa mifory efatra mela ny India. Azonareo tapena anatin'ny Google daholo zany sary tena zany efa ela zany fa tsy voaina zany. Ka raha hitentsika hoe fiteny malagasy dia misy fiteny hoe vary, dia ny hébreu koa miteny hoe vary, dia andala vakio tsara fa ny 90% dialecte malagasy dia mitovitovy amin'ny bornéanina daholo. Ary manapaizy reto ambony tany mihitsy namoaka an'izany anatin'ny Wikipédia hoe reto ny zava-misy ary tena tsapaina tao ny ady. Donc vakiko amin'ny teny frantsay izy. Dia ho azy mahay teny frantsay mihaino fa rehefa tsy mahay nareo zany dia tsy hoe daholo. Voatenenykely any misy. Dia moa le omeko anareo. Lavitra malagasy. Dahoara. Tamin'ny tsy dato ny fety dia mahitatsika izy. Tsy mainka ny hira sy mandiha fa androany tsy dia misy hira sy mandiha androany. Androany mihaino daholo androany. Alira raha vita itsy andro ametraka fahantena ndraitsika dia rehefa naino daholo. Origine des Malagasy, origine austronésienne, commune à toute l'île. Allez avec les origine austronésienne, les termes techniques. Lève au Cantaolo, facile, et Veso, dans les tournois 2000, avant l'an 0, jusqu'à moins 700. Il y a les nombreuses recherches pluridisciplinaires récentes, archéologiques, génétiques, linguistiques et historiques, ça lui, il faut que archéologie, ça lui, il faut que c'est génétique, linguistique, et historique, confirme, elle est manamaf, tout, elle est manamaf que l'ensemble du peuple malagasy est primordialement d'origine austronésienne d'archipel indonésien. Zany hoe na tao anatin'ny génétique izay testena, na tao anatin'ny archéologie izay nananana, na tao amin'ny fiteny linguistique, na tao anatin'ny historique, na tantara, dia manambara daholo zany rehetra zany izy manambaina anatin'ny Wikipédia raha fetan'ny malagasy ny vahiny nanao recherche manambara fa ny vahoaka malagasy tany aloha indrindra tany atao vaziva sy ny karazany dia d'origine austronésienne de l'archipel indonésien. Dia meno moa le anarana hoe Bornéo. Tao Bornéo zany tena origine nareo malagasy. Bornéanina zany nareo. Dia ilay maintontsiny zany reny le nandehanan'ny afrikanina indray reny. Génétiquement,
un vieux motif polynésien, ADN, mitochondrial, haplogroupe B, sous-groupe B4, A1, A1, A2, même avec les groupes sanguins testés dans l'ADN, commun et unique au monde, a été décelé au sein de différentes ethnies malagasy. Allez, nalaina tao zany ny razana malagasy, ny zany fofofo malagasy dia testena ny ADN hoe ahoana daholo ny ADN-nareo zany. Distante géographiquement, zany hoe mifanalavitra zany, et endogames historiquement tels que les Vézou, les Andriana même. Any naisina zany ny Vézou, ny Andriana, any tena naisina tao zany zavesina gany. Cette alternation du motif polynésien d'origine commune et propre au Malagasy a été baptisé motif malagasy par les chercheurs en génétique. Zany hoe rehefa nataon'ireo manampaira ireo ny fanadidina sy ny fikaharoana aiza ny origine malagasy, rehefa natao ny test ADN nareo kitao typan'ny ADN nareo dia laza rehetrarehetra areo fa d'origine bornéenne nareo. Avy any Indonésie, ary tatika hatramin'ny taona moins 700 tanoany dia niditra ny afrikanina anay ary ny mélange n'ireo nisy teto Madagasikara dia izay nandrafitra ny hoe malagasy. Io zany tsy misy idiran'izany hoe malagasy hébreu zany tsy misy idiran'izany miarana entsika teo tsy origine hébreu zany tsika ary ny manampahaizana maneran-tany anao testana ADN ary mivoaka ny fanavarana fa indonésianina nareo dia bornéenne précis mihitsy. Zany samy mitandrina manaraka fa zay ny antony hoe mamonjy izahay fa tsy andety izahay. Linguistiquement, ara-pitenenana indray, le lexique du malgache, any le fiteny malagasy, est composé de 90% de vocabulaire austronésien. Zany hoe sy forisan-dato ny fitenareo dia fiteny indonésiana fanainay amin'izany. Io zany aza mitomany jiosy zany nareo. Aza mitomany jiosy ary ataony aza mitomany an'izany fa tsy mety e. Raha misy mahay tena hitomany jiosy mahay be mihitsy e. Ary raha hoentiko hivadika jiosy nareo tena mahay mihitsy e. Fa manitaka zany. Anao tonga namanam-poromanareo aza mety tamin'izany. Ka raha misy miteny fiteny tsika ara fiteny hébreu, tsika ara miforo ohatran'ny hébreu, rehefa nijerevana amin'izay nefa ny fikaroana ny fiteninareo 90% fitenareo fiteny bornéenne, indonésiana nareo zany. Ary rehefa tsy indonésiana dia afrikana. Satria tany amin'ny taona hoe 2000 hoe 3000 tany zany vanina amin'izany. Toerana anakay dia teny tany taona hoe 3025, 3125 mihitsy nomeny. Fa atao Wikipédia indray dia tany hoe nodidina hoe 2000 izy ity teny ity. Ianao indonésiana, za mihitsy tena teneny direct. Ianao izy indonésiana, toy zaho tsy indonésiana, fisy kosa ilay tena mitovitovy amintsika koa e. Dia no sika izy teny ka fahafaly be izy hoe samy ty Congo dia samy tsika indonésiana zay ty tenena tamina. Hoe nahita namana izy zany tena mamy. Hoe nahita namana. Tosy hoe zay malagasy ao. Hay, tena tsy nino izy a. Anao izy tsy gasy hafa indonésiana ianao. Malagasy ao zay, nanao izy. Indonésiana io jereo izy pôzinao mitovy aminay. Tosy hoe tena malagasy zay. Izay izy vao tsy miteny intsony efa nisy tena malagasy satria ilay malagasy namana koa tena hoe tena mipetraka amin'ny Madagasikara izy. Atria amin'ny fiteny. Dia izay izy vao tsy miteny intsony. Hitanareo amin'izay hoe na ny olona aza mahita dia tahita mihitsy hoe indonésiana na malagasy. Fa tsy koa ny hébreu zany izy. Ary na mifora azy tsika dia tsy mifora noho ny amin'ny hoe mahébreu ny hébreu. Efa mifora tahaka ny olombelona mifora rehetrarehetra io. Dia fiforan'ny zareo indonésiana sy ny afrikana. Satria tsika izao hitako ny etiopiana ngeika mifora, ny afrikana nge lehibe no mifora. Fiteny zareo ny afrikana moa zany dia reto tamin'ny fatriny Mozambique reto ireo zany ny filafilanaka ty nefa maro tamin'ireo koa no mifona.
tsisy teny amin'ny afrikanina mainty an'ireo hoe nareo de hébreu ke fotsy efa ny afrikanina mainty be dia olo lazanao fa hoe ny afrikanina dia hébreu zany efa ny filazana dia hoe ny voalohany tamin'ny tonga teto a dia zareo zany resabela izy teny hoe zay dia hébreu resabe zany aza miditra amin'izany fa tsy mety tsy le hoe verina normal am'izay samosonareo jereny a 31 verina ato am'izay tsika nefa ty fanekena ty a dia tsy araky ilay ny fanaovako azy tamin'ny razany fony izy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypte na vakinareo amin'ny teny hébreu io dao tsika maky anazy amin'ny teny hébreu so matsy isy miteny hoe hafa dikany eo teny hébreu asa manao izany zay tsy mety mihitsy zay manavelana le mpadika teny mantsy zany dia ny olona nianatra tsy mahafantatra ny fandikana teny marina ary be lehibe ny mandika ny toloteny to dia ny manam-pahaizana dao vaketsika ao bokyny Jeremia efa maky an'izany Jeremia zany tsy reky izy dao vaketsika avoka boky zany zay navoka zay manam-pahaizana ny boky ny boky zay lazaina hoe soratan'ireo masorety trazorety tantara ny boky hébreu a ilainareo zany a ny boky hébreu dia nivoaka atao amin'ny hébreu tranay tsy manana an'le fanitsiana teny zareo tamin'izany taloha le teboteboka reny le sifosifra reny tsy nisy an'izany tany amin'ny tany fa raha dia teny mirafitra tsy dia manana voyelle zareo napelaka satria zay ny fiteny fa raha dia mandeha automatika ny avavany azy zany teny zany zay ny teny hébreu zay le tranay raha dia miteny automatika ny vavany a dia samy mandray n'iny ary mifakahazo tsara mihitsy ny zareo ary tena nainy antso an'io Andriamanitra an'io izy tsy diko foana le anarana hoe Andriamanitra teny tsy anarana nom propre ao azy zany ka ilana vanina fa nilan'io Andriamanitra io vanina dia nom propre aza mitony any anarana ao sa tsy ao ny nom propre tsy azo lokasiana mihitsy fa nanao commun zany samy manana nom commun be lehibe eto ambony tany ka mety hifanandify amin'ny teny ratsy aranao na ihany hoany efa fitenin'olona io ohatra ny teny hoe kaka zao dia teny ratsy atentsika ty fa nefa ny anarana kaka dia anarana klôbôla brésiliana hitanao zavatra azo atao zany misangisangy amin'ny teny ohatran'izany fa rehefa namoaka kosa ny akademia malagasy hoe tiany anaranao mentsika ny dikany teny atao hoe Dieu na agady ozy ny anglisy a na Elohim ozy ny ino ozy ny jiosy hébreu zany tiany anomezantsika anarana anazy dia tsy adina efy zany ho lasa hitarina lavabe ahoana rehefa tsy tena fotsy miteny anazy dia andana miteny akademina hoe zay tsy teny an'izany fa neo vaina iny ty dia tsy olana ane satria tsy nom propre na iny ka rehefa hovainao ny anao dia hovay fa tsy olana fa tsy miaby ilady amin'ny olona amin'izany ianao fa nom propre ny mahasalotiny an'io Andriamanitra io rehefa tsy mety aminao zany ny teny any Andriamanitra ohatrany a dia hovay hoe le mpamorona na hovay hoe le mpanamboatra dia tsy olana zany mety ane zany kanefa ny teny koa le satsany hoe mpanamboatra efa ila vanina koa dia ila vanina amin'izany zay raha tonga nanteny fa nany anarana Eloheny ero aka teny ratsy zay raha tonga nanteny miteny hoe Eloheny dia tena teny ratsy satria fihitsona Andriamanitra ny Egyptianina zany any amin'ny boky Semota 12:12 Exodus dikazany Semota zany Exodus 12:12 dia milaza mihitsy fa fihitsona Andriamanitra ny Egyptianina ny anarana hoe lay teny hoe Elohim na Elohim Exodus 12:12 dia dao raha vakiko le jery loatsika ho any amin'ny Semota fotoana mba ilazako aza dia teny zany ohatran'izany fa tsy tsara
Exodus 12:12. Misy teny hebreo ato fa avakeko le teny anglais satria anglais ty nanaovanjareo traduction direct akeko eo dia misy ny transcription na transliteration nataonjareo koa akeko eo misy teny hebreo direct eo avekeo ohatrany famady kely teko eo dia adiriko ny teny hebreo tranay zany dia teny efa ela be soratany Moshe tena nisany nanoratra anazy dia teo amin'ilay fanoratany Moshe amin'izay tadiorita rehefa le nivadika zanak'izy kely ka le nijangajanga dia nanambady hafa firenena izay voararananana dia niova ny fiteniny zareo ka voateny nandrafitra reo sofer ozy ny fiteny azy ny sefer Torah zany le boky dia sofer ny fiteny azy rehefa nataom-pirenena ny sofer dia sofer mandray fiteny azy azonareo tsara le izy tsy mampianatra azy zany fa mba ilaina fantatra fotsiny satria ireo nanao an'ilay zavatra zany dia rety soferiny marety nanao an'ilay boky ary ohatra ty oriny tany amtaona moins 800 tany moins 400 tany iny nanomboka niteraka problème amin'izay satria le zareo le nanambady amin'ny firenena dia niova le fiteny ozy zareo tsy manana vocabulaire tena mipelaka tsara amin'ny fiteniny dia niova dia rehefa niova dia voatery nanao fanitsina amin'izay reto natao hoe masora reto na le masorety zany dia reto karazana jiosy le reo manam-pahaizana ny vondrona hoe andao amboarina le fiteny fa lasa tsy mahay mitentsika intsony ilay tananaka Israely any dia nivondrony ireo ary nanamboatra hatrany amin'ilay boky hoe averina le Torah sao dia lasa miova le zavatra hitenina anazy dia zay natonga le voalazy eo lasa nisy anefa tepitepika kely apetraka zao ka eo amin'ny tepitepika mihitsy raikitra amin'izay ny fanovana tepiko nanaovana anazy na nitsofotsy foany olona zay mety taminazy ary nasina chiffre koa le izy samy nanao daholo dao zay tianao rehetrarehetra zay le gravy amin'le sary nivadika ny fandehany tantara ary rehefa nivadika ny fandehany tantara dia iny rahantsika mety iny fa niova daholo amin'izay zavatra rehetra hatrany amin'ny anarana niovako rehefa nisy tepitepika sy point miaraka amin'ny sifosifo dia samy manao daholo ny rehetra samy mitarika an'izay nitarika any azy ny hafarany miverina no vo may niditra le fahotana hafa may ny olombelona fa sainy kosa no masora kosa natazona mihitsy zareo masorety zany ary ty masorety iny dia ampelantanany Elia dia tany amin'ny taona mbola misy moins 200 moins 200 moins 300 tany amin'ny moins 400 mbola misy ty aminazy zay nataona anazy hoe masorety satria tany zareo no ny aloha le teniko teo dia hoe Andriamanitra Jiosy dia hoe Yahva samy Egyptiana Elohe Exodus 12:12 na hoe Shemot raha ohatra ka Exodus zany fa ny Hébreu vavahty Eretz Mitzraim bara ilaha zay mikitu kadbor ozy hoe ino zany zay le izy dia nakio sarotra aminareo eny ianao ty fa dia mba atao kaina aloha dia mba ino fotsiny izy Eretz Mitzraim Miedam Vad Bemak tifkala hoe Mitzraim ese Shfatim ani Yoba direo tsy azonay zany ino soratanay am'izany ka zay re teniko hoe zana tsy mety aminareo ny ianao zany fa misy ny mandika teny efako aminareo fandikana teny tsotra fa tsisy mivoana amin'izay tenena zay fa amin'ny anglais io dia avadiko amin'ny teny gasy amaky teny gasy koa mba tsisy diso izy for I will pass for the land of Mitzrayim this night and will smite all the firstborn in the land of Mitzrayim, above man and beast, and against all the Elohim of Mitzrayim, I will execute the judgment. I am Yahweh.
toko amin'ny teny gasy indray izy dia azo ho tsara mihitsy fa hoe hotsaraiko ny Andriamanitra ny Egyptiana ary le nambarany teto a Elohe no voalazany eto zany azo hoe misy tsy azonareo ka ny fiantsoanan'le Andriamanitra ny Egyptiana zany ana nataonjareo hoe Elohe ary hotsaraiko izy ny Andriamanitra ny Egyptiana nefa ny Elohe ny teneniny nefa ny Elohe fiantsoana Andriamanitra Jiosy zay tiako tenenareo hoe lasa teny ratsy ane zany le Elohe koa hoe ary anazy zany tena teny ratsy mihitsy satria fiantsoana sampona Egyptiana le Elohe nisy zany tena ratsy re zany Elohe nge zany ana tena ratsy tsy aleo hoe mba mihainao Andriamanitra ihany hoe mba hoe raha tena hoe very hoe zany no tena dikany hoe Andriamanitra dia hoe mato zany efatina andriana ty teneny tsy lera hoe mbola mihainao an'izany toy zay tena nihainao le hoe Elohe satria ny Elohe ao teny Jiosy ao teny hébreu teny severtora dia fiantsoana devoly satria Andriamanitra ny Egyptiana ndreka devoly io ngeny niady tamin'ny Abrahamy tany tamin'ny Mose ary tao anatin'ny Jakoba mihitsy ny resaka io iady Mose sy Farao sy ny ombiasa Farao tena niady izy amin'ny fotoana io satria andefa mpandrika ndaovaka itsika amin'ny teny gasy ndray izy dia amizay tena mahitsy tsara dika teny tsy misy diso Exodosy firy misy teo fihinanareo raha sahirana misy ianao zany hoe inona zany dia zay izy hoe fotsiny ifatsaranareo fa andeha hamaky ny tany Egypte amin'izany miarina zany aho ka mono matoa rehetra amin'ny tany Egypte hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy ary ny Andriamanitra ny Egyptiana dia hotsaraiko avokoa zay hoe Elohe ao mitsy raha ino izao miava zay izy ka verinazentsika fa ty fitare parentese dia mety samizetsika amizany anao fanekena vaovao aminareo ahoana ty karazana fanekena ty tsy araka an'le nomeko anareo dia nomeko ny razanareo fony anareo mivoaka avy tany amin'ny tany Egypte ahoana zany fipetaka izy mitovy amin'le tany Egypte avy eo ty sa tsy mitovy mamaly tsara nareo mitovy sa tsy mitovy tena mazava be mihitsy ny zany teny zany hoe tsy araka an'iny mihitsy ty zarana Jeremia 31:31 Yeremia 31:31 hine yang bayin lumiova vakrati et biet Israel vet beit Juda Brit Shadash Onawe in zantini nusan azam surat zay zany le raha mitrako hitako ato dia avoakatsika nety teny amin'ny teny anglais beyond the days come rehefa tonga ny andro set Yahweh that I will make a new covenant with the house of Israel dia no fanekena vaovao amin'ny zanak'Israely zay teny covenant teo zany and with all over Yoda amin'ny tranon'ny Juda zany not according to the covenant that I made with them together. Stuck on them with only that and I done. In the day that I took them by the hands. Then I disappointed to lead them out of the land. But one has come none of Mitzrayim. Then one has told me Mitzrayim. Mitzrayim is an Egyptian, which my covenant they break. Say none of them they fifanarane and fall. Was and responded to them, said Yahweh. If I saw some father, sabi yung something, di ba yung sipinits mo ano fifaneken aminareo za say tsy mitovy amin'ny miapadreo tany Egypte mazava be zany teny zany sa tsy mazava zany zany dia mahitsy be le teny tsy mitovy amin'io ary lozika satria voafatotra io teny io le fanekena
ka raha nomelalana zany elohain'ny Israely dia mazava be mihitsy hoe tsy mety zavatra hafa ny nomeny io satria efa ny fatorany io teny hoe tsy azo anampina tsy azo nesoana ka raha misy zavatra vaovao zay omeny dia tsy afaka mampity soa mihitsy izy nefa n'ilay didy folo sy lalàna Mose efa voafaty tao anatin'ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy azo mampina dia tsy azo nesoana tsy azo ampidirana an'ity vaovao ty zany fa tsy mety zavatra hafa ny ataonao vao mety zay le sary misy tsy azo ampidirinao mihitsy le talo tsy azo ampidirinao mihitsy le vaovao zay na tonga le teny hoe hanao fanekena vaovao satria tsy azo ampidirana n'inona tsony io anankiray io mifatotra io lalàna io amin'ny teny navoaka n'ilay namorona lay Andriamanitra Abrahama dia mifatotra io teny io hoe azam-pina reo dia aza le solana reo mazava sa tsy mazava mazava tsara ve azo nampina zany izy tsy azo nampina ary azo nesorana sa tsy azo nesorana ka raha misy zahatra voatonga zany azo afangaro am'ry sa tsy azo tsy azo zay na tonga le teny hoe tsy fanaraky tsy araka am'ry tsy mitovy am'ry fa hafa mihitsy io ity hafa tya tena misy famelan-keto tena misy fandrampo ary tena misy fanavotana zay re vonifakitsika farantena spesialy io zany spesialy spesialy hafa kely mihitsy io le hoe ao amin'ny olonam-bokony na noatanao a ity fanekena ty zany tena hafa mihitsy ny ty ary le tao amin'ny olonam-boky le hitondra azy ary hitondra lalàna izy misy lalàna avoakany karaha vao tena misy lalàna avoakany nga misy azo avoaka tsy ny lalàna koa rehefa miteny izy azo mampina tsy azo nesoana ko lalàna inona ndray mbola avoaka ino le salamo 40 hitatsika teo natahiny salamo 46 hoe tsy azo anampin'io tsy azo nesoana io nefa n'ity vaovao ty hitondra lalàna ray ka raha ohatsofoka rikatra amin'ilay taloha zany lalàna io inona raha tsy andika lalàna andika an'izany mandika na tsy mandika mandika an'ilay teny Andriamanitra Abrahama zany tsy mandika mandika ny teny'ilay mpamorona ny ianao lavo ny fahamarinana n'izany tsy azo natao mihitsy zany zay na tonga le teny hoe tsy mifanaraka amin'ilay teo aloha fa tena hafa mihitsy le izy afaka satria le fisorohana tsy mitovy tsony le zahatra am'seo tsy mitovy tsony dia eto amin'izay dia trany liditra avy atrany le jiosy rehetrarehetra ka fitsona gasy izy io na brésiliany na rehefa lesaka tamin'ny dolo reny zay no tonga nam'teny hoe mampaleo le jiosy na alainy zareo ty resaky ty tena hoe tena efa kevikevy nany re ianao ndray manomba ny falazan'ny famety ndray ianao milaza fa tsy mety nefa ianao milaza fa mety ka zay tsy sanana anao jiosy tsanganeko any ina tsy mamety an'io tsotra beka izao hoe ka natokana ho azanakitsy koa zany le io e adidin'Andriamanitra ve dia tokony ho lavinareo fa didin'Andriamanitra zany tsy foana zany voaka avy amin'ny seza fiandrianana ne zany e didy folane ka tena avy amin'Andriamanitra mihitsy ne Andriamanitra zany na nomeny koana misy ny anafoana any io izy ny nanomeny io kofoanana hoana mandrak'izay didy mampataiky satria manina mampandika kosa hitovy amin'ny micro e mampataiky an'Andriamanitra mihitsy zany olombelona raha mampifangaro an'izay satria izy nanome andria rayny fanekena ho an'ny zanaka Israely dia izy ndray ato ambany miteny hoe ameko fanekena vaovao ianareo zany hoe ampandaikana zany ny Andriamanitra hoe le tia ihany no dia avadibaditra eo zany raha milaza hoe eriamonina ihany no ampidinina atao ambany le
le raha hoe le fanekena teo aloha le natao tamin'ny zanak'Israely ihany na le didy folo no averiny ato amin'ilay hoe fanekena vaovao omena ny zanak'Israely sy ny Joda-ndray a dia ohatran'ny hoe mampandainga anazy hoe le teo ihany no kodinao eo zany fa io ihany le fanekena teo aloha. Dia tsisy mahavaovao azy zany raha izay hoe le teo ihany no dia averin'andro raha teo hoe no fanekena fanitsina kely hoe asiky fanitsina kely le fanekena mepanareo fa ohatrany tsy nety iny raka izy ao ahitsitsika kely le izy ao marina ty tokony natao an'izay le izy anao fanekena fa fanitsina ty fa tsy mety le teo fa aleo ampina kely aty anina ty izy le vita ahoany mety sa tsy mety rehefa anteny izy hoe tsy araka an'ry voalohany ry dia tsy io dikan'izay hoe tsy mifanaraka amin'iny dia tsy io dikan'izay fa zavatra hafa mihitsy le izy ary amin'ny vaovao anazy a zavatra hafa ty tonga hitondra azy ty le ao anatin'ny oronam-boky io le mbo rendrasan'ny jiosy manakandro hoany ary nyvono rehetra any amin'ny Yehosoa rehefa tonga satria tsy entany na sabata Yehosoa nanao ny tenany mitovy amin'Andriamanitra Yehosoa tezitra zareo hoe tsy mety aminay ianao opoto ianao andro any tany nataony opoto ary manakandroany mitoetra ny jiosy dia zany daholo tsy miraraha zany teny marina zany izy ary tsy mivakinao zany teny marina zany izy fa apetraka anazy ny fanonteny hoe raha vaovao ataonao aiza le vaovao misy fanekena vaovao hoe ho atsofoko any amin'ny taloha ataonao hoanany ianao an'izany efa nio mirafitra hoe aza nampina aza ny esorana kahoana moa zany le anapidiranao an'ity nefa na tena misy avantage be satria trany dia mahafaka fahotana atany dia voasohatra ao anatin'ny lalàna atany dia mipelaka eny amin'ny andrina ny lalàna ay tsara kosa zany a nouveau modèle ay inony ty dia izay am'izay ny ataony zareo hoe ozy am'izay le hébreu hoe ka nisoratany eo am-ponay dia nisoratany eo amin'ny andrinay ary rehefa nisoratana atao posy eo amin'ny andrina io a dia tsy mpanotsy zahay raha zany zany eny zany zany eny zany zany resaka zany fa tena mipelaka aga ohatsy efa nisoratana teo am'tonambaravarana koa raha teny ga ohatsy efa nisoratana amin'ny lalakany hoe soraty fizy eo amin'ny andrina anao mihitsy fizy eo teny ny vavolombelo tovy an'izao ga ohatsy efa nisany zany teny zany tao ko maninona tsy manarana le teny tao anatin'izay efa voapelaka teny ihany iny tontolo teny ake ny zava-drehetra fa maninona nefany a mbola nyteny dada iavany io hoe fanekena vaovao hoe manana ary tena ho an'ny Israela mihitsy nefa le izy tsika tsy mbola miresaka nareo malagasy fa leo zareo mifampiresantsika ataon'ireo hoana mitondra ty fanekena vaovao ty ry itsofoko ary ampianka amin'ireny mpitondra fivavahana rabo rehetrarehetra reny zany aiza nareo amin'io ataonareo hoana mampiditra an'io ao fa milaza fa mpampianan-dalàna nefa tsy mahafantatra ny lalàna tokony andianana ary am'izay dia any an-danitra ny didy folo ngatsy efa mivakinareo fa tsy any an-danitra ny didy folo ka ilazy nareo hoe ka io ne tena averin'Andriamanitra mihitsy le any an-danitra ne didy folo e ka hoana olombelona ny ravarava zany zavatra any an-danitra ve dia osiko mantsy anareo hoe tsy any an-danitra io ny didy folo dia tsy any an-danitra ka tsy zilizilianao zany sary zany fa ny didy folo dia lazainao bokyny Devarim 30:11 sy ny 12 milaza hoe Deutéronome dikan'izay hoe tsy any an-danitra izany ny teny ianao hoe iza liakatra any an-danitra akazo antsika mba hoenohitsika ka ho aratsika zay milaza fa ny an-danitra mampandainga an'Andriamanitra mampandainga an'ilay mpamorona mampandainga an'ilay tanam-boky zavatra tsy mazava e tsy any io zany dikan'izay sa any tsy any any to ka isisivana hoe io tena n'Andriamanitra io fa tsy marina zany teny ohatray ka izy misy miteny hoe aza napina
dia azo niantsona ka le vaovao tsy azonao ampidirina ntsona dikan'izay enina zany le lalàna hoentiny ty vaovao ty mifanaraka aminy satria mifanaraka aminy tsy mifanaraka aminy ka raha nisy hebrona jiosy iteny hoe satria tsika ilaza ny fandehan'le lalàna iteny hoe fanakena vaovao dia anay dia tsy mety didy foana dikan'izany dia mezana am'izay hoe ngatsy hainao ny lalàna fa le fanakena vaovao zay tonga teo aminareo ny volonareo zay mamy ary raha mbola miandry an'le hoavy nareo dia me fotsiny any zay vao tena mariny any le teny olombelo andaso po ny olo le efa afaka amin'ny fahotana nareo ty mbola hiady no afaka amin'ny fahotana io le efa afaka amin'ny fahotana zay tafaraka amin'ny ely ahy tena afaka amin'ny fahotana raha zavy hoe manao antsoavo rehetrarehetra hoe menoa ny ely ahy mieritreritra mantsy ny olona fa tsy mahay an'izany bokony lalàna zany zay dadanayna ny mahay an'izany ozy teny olona le hoe dada hoe aika koa misy dada zany oa ny famonjena dia nomena ny olona zay tena mitady sy manena an'io andriamanitra abrahama tsy ny fiteninareo no namelo anareo fa raha hovainareo ny anarana dia meloko nareo satria efa namoana lalàna ny anarana hoe indrisy lotoinareo ny anarako fa ny voninahity nefa ny tsy azo lotoy azo lotoy io anarana io dikan'izany ny anarananao propre raha tsy azo do lotoy fa ny anarananao comme samanina fiteny olombelona ka zany tsy mety sam'izany satria mety misy fiteny a mety teny ratsy amin'ny sasany a fa mety teny tsara amin'ny sasany ka tsy zany ny diva ka tsy mety lasa tsy fahendrena zany zay le hoe mankany tsizy ndresaka fa manana fiteny ny olombelona ka rehefa navoaka ny akademy hoe ity izy a dia tsisy hidirana lalina amin'izany satria lasa zavatra le tsizy ny izy rehefa tsy teny fotsiny tena navoaka ny akademy afaka miteny hoe mpamorona na mpanamboatra zay tena naovana azy nefa ny ary vomeara manelina be antselo hoe am'izao satria dia vory zany a vovoakitsika teo fa ny fiantsonany devony egiptiana dia nataony ny eo anatin'ny tora hoe eloe ka tsy ny tena gravy eny ny tena gratsy aleo raha mbola miaritra amin'ny andriamanitra lasa mitenin'azy ary efa tsy mety dia ataovy dieu le dieu zany tsy hita misy naovana anazy ohatra mety nataovy hoe gady sarasara hoe gady GOD mety iteny ke tsy mety namina gady fa zao io dia mitony hoe gitara neodon automatique ratsika ny fahaparantezikana fotsiny da hoa tsy mety zany io tsy azo anampiana mantsy tsy azo nesoa ty fanekena ty zany a hafa mihitsy ny fanekena io raha tsy misy zany ty ka hipenakato ny jiosy dia tady io efa rava ny fisoroananareo rehefa zany tsy manao fisoroana ntsononareo tsisy manao manaty fa biby nefa nio famafana ny fahotanareo fisoroanan'io ka raha tena teo afaka ny fahotanareo a atao le fisoroana fa rehefa tsy manao fisoroanareo a dia nareo tsy mitranonareo fa raha namenanareo nge zany jiosy e nefa ny dada iavay fa miteny hoe raha manatitra an'io anao dia natoy teo tovy amanatitra rakisoa raha mbola mitonga ny fanatitra ianao dia mitovy amin'ny manompo sampy tsy ny maro samihafa be lehibe teo vina zany no atao tapitra ane zany lalana makany tapitra ane lalana makany ka inona ny fanekena voaraisinao ntsony ka hoe mbola itsy fona makany tsy solution ntsony igny zany natony nateny ny jiosy hoe aiza solution fanafananao fahotanareo mameo anakely fa aza mitonatona miditra azy fa mazava-be ny tena hoe tsy mifanaraka am'ry satria tsy azo ampidirinao mihitsy io inona zany io fanekena vaovao io fa misy lalàna ao anatiny io le ao anatin'ny olonam-boky hitondra ny lalànao andriamanitra misy lalàna ande zany dikan'izany zany ka raha misy lalàna hoentina ndray fanekena vaovao ka natsofoka tam'ry dia nanampiny re dikan'izany zany tany dia nanohitra lalàna ianao tany dia fivavahan-demony zany aiza ny metrano an'io apelaka amin'ny jiosy gasy rehetrarehetra tsy ny jiosy jiosy reo
ny jiosy breziliana, ny jiosy amerikana, ahoana ty zary ty ho ataonareo aizy ty zary ty fa io sa solutionareo mampelaka nareo aizy io da diava efatra io anany efatra fa rehefa tsy mila solution amin'io ovina fa tsy azo to aiza fa mpanoty eo foana nareo makalera toerany jiosy rehetra zany nareo zao va tena atao hoe jiosy zany jiosy lay lanonany ao soa zao miteniko aminareo efa foana ny fisoloanareo tsy afaka manao nitsonareo mitavana ty fanekena vaovao ty nareo mbo hoe lasa tsy manao teny tsony ho atsofoko nareo aizy io hoe asa sainao ny jiosy etareo atsofoko nareo io tantara io matsy mahitsy be atsofoko nareo aizy io ahoana ny fomba azaonareo an'ity zava-baovao ty satria misy lalàna mihitsy manaraka an'ilay ao anatin'ny oronam-boky misy lalàna ndeha araka aminy ary be debe mihitsy hoe vaolana eo le problème dia tany ohatra nataon'ilay ny mpanaradian'i jesosy rehetra io tany tany dia miditsary amin'ilay fanekenany fotsiny atao mosono amin'ilay fisoloana io dia vita ho an'le rehetrarehetra ndray zany dia fanekena voakalaka dia io any dia vita dia samy laminy io dia eto amin'izay le natonga le hoe rehefa teny vovonjy ny jiosy rehetra rehetra ny malagasy afirina zay jiosy dia mivadina reo hebreo daholo tana mivadiky hebreo daholo zay te vonjena rehetra vadiky hebreo dia nisy amin'izay ny hebreo gasy hebreo brésiliana hebreo portugais hebreo be dia be atao ambony tany ny hebreo zao fa tsy eto Madagasikara fa be dia pelaka anazy fa io hoe tsy maintsy mivadiky hebreo dia tsy maintsy miteny hebreo dia tsy maintsy liturgie hebreo dia tsy maintsy ny hebreo nefa le hebreo mitsy nitamono an'Andriamanitra mba hatonga an'le ty sary ty hoe hiakatra to automatique izy dia mba mahazo an'le fanekena vaovao izy dikan'izay fa tsy maintsy israeliana tsy maintsy mivadiky fiteny israeliana tsy maintsy manao hebreo mianatra ny teny hebreo sy sisa fa raha zany dia tsy tafiditra ame fanekena vaovao zany le sary raiky izy endereo tsara le fandeha le sary iolona tonga ny sary satria tsy afaka hitsony le fanekena vaovao misy nefa tsy mivadiky hebreo dia mavadiky hebreo dia afaka manao zao fantena pelaka amin'izay vadiky hebreo ianao dia mitana dity folo nefa hoe tena Andriamanitra hoe tsy azo tandremana afa-tsy ao Israela rery le dity Madagasikara io mivavakitsika fa Indonésiana nareo atsy hebreo iny ty lainga be ty lainga be ty hoe hebreo fotsiny zao hebreo amiahoany dia alefa amin'izay le teny hebreo dia mianatra teny hebreo ianao satria te hiditra ame fanekena vaovao ny jiosy dia hitsofoka amin'izy amin'io ahoana ny afanao miditra io satria ianao no dia Indonésiana ny malagasy tsy afaka mialanao rehefa niteny teny ny adenina malagasy dia teny Indonésiana mihitsy izy zay ny voalazany famalina misy teny tanadinana rehefa toy izy tena voaka amin'izay dia io le sary ahoana zany midenanareo ao zany mety sa tsy mety any kodo ho any zareo samy hebreo any le sary nareo zany mba maka plasy hebreo tena jiosy any Israel ahoana zany ampidenanareo an'ity vaovao iny misy lalàna ao anatin'io fanekena io le nyvalina tao vakina tao misalamo karata hoe hitondra ny lalàna anao lalàna iny na zany no entina hitsofoka riny riva bare atao ahoana zany ampiditra ny lalàna
mamaky kely io sary io. Nanina raiky izy. Why? Fa amizay le fandinihana reo fa mila valitsy, mila valitsy. Fa tsy hoe mila valitsy, mila valiny. Bona valy mety tsy mety tsy afaka mihitsy sa mety afaka e tsy afaka be lehibe parasy mapetraka tsy azo mitena mihitsy ary ianao zany raha mitopigoma koa dia fantanany ianao dia toizy no dianao efa teo any efa hainao le izy mazava ve zava-tsara no zany zava-tsara ty fanekena vaovao ty. Ary io fanekena vaovao io tena misy lalànao ary tena misoratanao ampo ary tena mipetraka anatin'io. Zay no mahatonga le hoe tsy mahay manota rehefa tonga aminazy. Zay le nampianariko anareo, zay no nahatongavany Elia tanjona lasa tsy manota io fa edao miantony zava-drehetra nomena anareo olombelo ho tsy mpanota ny hafaranareo fa raha mbola mpanota le zotanareo any amin'ny herinareo rehefa maty. Fa tanjona io any amanty Abrahama io na ny alohan'ny Israely dia zao hamonjy olona tsy mifaty lamina asa taona napetraka reny natokana ho an'zanak'isy reny voalohany iny dia lalana mosesy didifolo natokana ho an'ny Israely any ny nataony akafireny zany io barazy hitanareo io ka raha misy teo vonjena dia zavatra fa nlalaka-leny fa raha mbola misisika makatana tsy azo ampidirinao mihitsy ny fa avetavetana matsinavina mihitsy raha mikitikitika anao satria feno barazy loatra le izy. Mazava ve? Mazava tsara ve? Ho zany tonga ao aminareo ny fampianarana an'ilay atao hoe fanekena vaovao zay laviny Jiosy. Tonga teo amin'iny izy fanavy le ary ny volohany. Mampalahelo be le saina. Hitantsika teo ny kristianina santo tandelinona boky fotsiny napetrareo Lévitique 16 dia vita. Fa vetavetana mahatrano zany fa vetavetana. Le Jiosy lay tena hafa mihitsy ny Jiosy le fanekena vaovao na tsofo fotsiny hoe novainy fanekena vaovao fotsiny hoe didifolo io ny fanekena vaovao dia io ny soratanao amposiny maro samihafa. Na dia tenenao fotsiny hoe soratanao ampo fangazo atao zany fangazo vaina ndraiky ho soratanao ampo ao efa tsy azo anampina tsy azo ane sorana dia azo atao an'izany le teny tena mitaratra be raiky izy fa tsy mety satany avonaka izy fa tsy tao ambany le sorto io le fatony mety hoe sy misy zaka tsy mety tsy mety mihitsy ry jiro latsaka iny zany eo anao nitady hevitra fa zatainao hoe ohatra miverina plasy izy nanao nanao ny dia verina plasy fa izy ny tena mitaratra taratra be mihitsy izy dia malakilaky fa lasa tsy afaka manoratra tsy narah veraka izy nijerany izy sa tsy isy nijerany ohatrany hoe vahiny vody ihany ianao zany tsy maninona da hoa hitantsika zay le sokajim-pivavahana anankiroa zay nanao an'io hoe fa na ny Jiosy tsy afaka n'io sary fa manao botikerina fotsiny zareo io manao teniseka fotsiny dia fisoloana efa tsy misy tsony enona zany ny azonao atao fa raha mbola mety ny fisoloana dia tsy misy tokony tenenina le olona boky hoe
ity ao ny olona-boky nandroatanao hanao sitraponao hitonga ny lalànao matory zany tonga le anatin'ny olona-boky efa tsy mety soa ny dika zay ary efa tsy mety io dia ahoana zany ny atao tia nefa ny raha-pidirinao koa tsy mety efa naverimbery tanareo inona no atao dia zay niditra mety hoe fanekena vaovao io le fanekena vaovao tsy iza io fa io le anatin'ny olona-boky ary zao amizay voalaza zay no mahavaovao anazy lasa fanekena ho an'ny olona rehetra izy ary fanazavana anjentiny izy izy famonjenanao malagasy anglisy frantsay na izaniza famonjenanao zay ana vaovaovotsy zay ny atao hoe fanekena vaovao zay no mety aminazy ty zay no nandamina aminazy dia nandamina n'ilay mpamorona anazy lay fanekena vaovao niditra am'izay ny hafa firenena tao anatin'ity sary tya piranetya ho an'ny hébreo ty zany ho an'ny jiosy elo io leny zareo faharoa nampidery ny dala iavana ny jentilisa ny hafa firenena hoe jentilisa ny anarany zany afaka niditra ny jentilisa Isaia toko faha 42 ny andinin'ny fahaenina akekelalay Isaia toko faharoa amby efapolo andininy fahaenina izao iava efa niantsonao tamin'ny fahamarinana sy ny tantana ny tananao ary iananao ka anomeanao fanekena ho an'ny olona ny fanazavana ny jentilisa tafiditra am'izay ny fanekena ho an'ny olona rehetra zay ary mivoaka ny lalàna ho any amin'ny jentilisa ino ny mpanompo ilay tantanako lay voafidiko sady tsy lekeny foka apelaka ho amin'ny fanahiko aboaka avitsipika ao any jentilisa izy ary nosy andro ny lalàna tonga eto Madagasikara zany teny famonjenareo zany ary ho ataoko fanekena ho an'ny olona rehetra ianao mba ho fanazavana ny jentilisa lasa lazava amin'ny jentilisa tamin'ity sary ity sady sasana zava ary lasa famonjenatra ny amparan-tany Isaia toko fa 49 6 vakio lay lasa nakany amparan-tany famonjena io eno izy mbola zavatra kely raha tonga mpanomoko anandratra amin'ny firenena koa ianao sy ampodiny Israely sisa voary omeko fanazavana ny jentilisa koa ianao mba ho famonjena hatrany amin'ny faran-tany tonga le famonjena hatrany amparan-tany tsy napetraka ilay Elohim-Israely tsony ao Israel le famonjena satria tsy leo reny novonjena fa ny olombelona zay namboarina fa ny Israeliana dia nomena fotsiny an'ilay didy ivoarin'ilay famonjena fa tena ho avy ny famonjena dia ilay mpamonjy ka rehefa tonga izy dia ho famonjena hatrany amparan-tany fa ny didy fotsy famonjena hatrany amparan-tany io ara ny bolokazo mazo anazy ahoana ny mampamonjena ny olona amin'io fa ataony ahosoakotsany atsika vao miditra am'izay ahosoany anarany fa fateneko satria zay izy zay le mafaka ny fahotana kilatsono zany zavatra hotenenina ankoatran'izany rehefa tonga atokosiny ianao famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany dia misy lalàna ato zao ny lalàna Isaia firy izy teo salamo fafiry izy teo salamo 44 valay salamo 46 hoe misy lalàna ny ato salamo 46 mity hitondra lalàna izy lalàna misy lalàna hoetiny zany lalàna zany tsy azo ampidirinaka fa lalàna anazy lery io izy nitomban'io zay no natombany hoe fanekena vaovao tsy mitovy amin'ilay taloha zay amonjenanao ry malagasy mifaliva vavoka anao fa tsy teo afitra fa tsy ilona koa e azava-besa miteny zany tafiditra am'izay nareo jentilisa efa hatrany amin'ny taorany jiosy dia efa misy laminasa ao amin'ny famonjenanareo
efatra dia efa voalaminy zany hainao an'i Israely zany amin'izay anareo satria ny famonjeny dia ho azo toy zao fa tsy ho an'i Israely anareo. Ary tsy misy idirana zany maiza teny Hébreu na misy azo tsisy idirana zany resaka fotsiny zany ka ataova tsisy an'izany. Mazava amin'izay hoe misy lalàna ny entiny. Zany lalàna zany tsy azo atsofoka anatin'ny rimitsy na ny kely any. Miditra anatin'ny lohanareo ve kosa tsy miditsy? Ko dia mba tsy miditsy zany izy zany. Ko dia mba miresaka amirivotra ny izaha ty. Nareo any Bory any. Mazava tsara. Hay, rehefa mazava aminareo zany dia io ny fanavotana anareo io le hoe ho ateraka amin'izay izy. Zay, io le nambaram-paminany hiteraka ny Virginy, Nubile ozy ny teny hafantoa ary atao hoe Nubile dia olona mbola vehivavy anakay mbola tsy mikasika lehilahy. Ary ny Nubile amin'ny Jiosy zany vehivavy tsy mbola miaraka tamin'ny lehilahy zany. Voka amin'izay ny teny mpaminany hoteraka ao Betlema izy efa hainareo zany azy efa en kristianina na maina zany hoteraka ao Betlema okimiky andika zany okaya zaza miteraka ao antsika Manuela sy Mansonay efa hainareo daholo zany reny tantara amin'ireny. Ary izy dia voalefina ny fahasotsika. Eto mananteny ho an'ny Jiosy miteny mbola miany zay ny zany zavatra zany. Rehefa nekena avao koa rehefa miteneny tonga fa mbola ilasana ho nandeha. Satria raha amin'izao vanina antsika zao iza zany olona mbola le fomba milefina. Ny olona raha fa mamono amin'izao miseza elektrika dia vita. Iza ny mbola le fononao zao. Ampimebe ihany raha ny Israelianina mbola moka lefina amin'izao amin'na olona anankiray. Zay efa mizezitra be manana ny arma atomika. Ary manana teknôlôzia avolenta be na vita nanapoaka telefôna olona manarivo ny aranaratra mihitsy nanaovany anazy. Tery zareo dia hiverina hitady lefina amin'na olona mampimea. Ary andateraka anateny hoe vohosina zay rehetra miantona amin'ny azo mba ho amin'ny fanafana fahotany satria hoe nanoratra ny momba ao izy ilay zanakiny avy indrindra nanoratra momba izy ka ny mpaminany nanoratra momba azy rehetra rehetra hatrany amin'ny fiterana fahaterahana juska ny amin'ny namono anazy niatra tamin'le zanakiny avy indrindra zay nivonoza reo tao Israely. Ary manaka androany ny taranany dia mbola mitady hevitra foana ny tsy ahitana an'izany tantara zany dia teny tsotra fotsiny hoe ozy lalàna tsisy hotapahana ny taolana. Ka iza ny novonoina amin'izao ka tsy tapaka dia tsy azo tapahana ny taolana. Dia iza ny aloha avantira hoe dao tapahana ny taolana. Ka le olona rehefa mitsipoka mbola tapahana ny taolana. Fa tena niatra zany tamin'ny andron'ny Yahosoa satria rehefa nivonoina ny olona tamin'izany dia tsy natao tratratra ny sabata. Dia namoaka dity ny fahazakana hoe tapohan'ny taolana. Tapohan'ny taolana dia tapaka amin'ny taolana andika zay. Dia borina ny tolotry ny jiolahy rehefa tonga tao amin'ilay zanakiny avy indrindra izy efa maty izy. Dia tsy tapahany zareo ny taolana. Tanteraka tam'ilay hoe tsisy tapahana ny taolana. Dia nandeha ho azy daholo hoe zany teny rehetra zany. Dia ohatra hoe sosotra fotsiny teny hoe zany. Dia dia tanteraka teo ambany mason'ny zareo. Fa tsy teny satria hoe tsy nitandrina sabata Yahosoa. Fa nanasitrana tamin'ny sabata. Nampibataitana olona tamin'ny andro sabata. Nanao ny tena mitovy amin'Andriamanitra. Ka dia hoe ompatova tsy mitandrina titokolo. Indrisy ilay tena mpamonjy ny volonareo fa mbola miandry mpamonjy izy nareo. Satria ny lalàna dia mamelaka mihitsy hoe tsisy tapahana ny taolana. Iza ny volona amin'izao mbola tapahana ny taolana. Ary izy dia voalevina noho ny fahatsotsika. Ary izy dia tena voalevina mihitsy izy. Ary niraraka ny rano dia ny ranon'ilay fanekena hanamarina ny fanekena voaly tena nararany. Aiza ny lefina amin'izao tsika miteny izao.
ry jiosy rehetrarehetra ny Israely mba valio kely a fa ao anatin'ny taonanareo any zany dia any boky ny mpaminanareo vakio fa ny fanaraka daholo ny tenin'ny mpaminany iratra ny any Mose jusqu'au mpaminany raha ny tantara mikasika amin'io masy azy ao avy io izy na hoe ilay voositra zany tsisy mifandilatra mihitsy ny tenin'ny mpaminany ka hoany nareo nilaza hoe mbola ihany zay nolay ao anatin'ny oronan-boky efa tena mipetraka hoe aiza ny lefina aminazy satria mahitsy be le teny ao ampaminany izy dia voalefina no nyfahantsoinao zay lay hoe tena misy famindram-po aminazy misy famonjenao aminazy misy fanavotanao aminazy noho ny amin'ny adina keny ho amin'ny famonjenanao zay le problème le mitandrina dity folo tsy mandinika mivana tena fatena petaka ny zany zao ahoana mana fanareo manavitra ny tenanareo nefa ny ty dia tsotra kely ary ty le fanekena vaovao io izy tsy mifanaraka amin'ireny mihitsy ty manana ny azy mitokana izy manana lalàna mitokana izy ary lalànany tafiditra ny jentilisa ho amin'ny famonjena mahazava be novonjena ny jentilisa zay tsy azo nampidirina tatsy fa tafiditra ny jentilisa indrena no mandeha Hébreu anazy terena ny jentilisa ivadika Hébreu vadina reo Hébreu dao raha jany sy kombarina reo tena zany tena zany efa tena tsy izy mihitsy fanoerana lalàna kitra rano fotsiny zao efa tsy azo mampina tsy azo mesona ko mbola inona ndray dia zany lazo lova rehefa asa vaovao ty dia azo vaingry izy ne zany hoe fanekena vaovao azo vaingry tena divolana zany divolana zany sary ratsy mihitsy amine zany fa inona ngatsy tamay lalàna misoratra be hoe ny fanekena dia tsy azo mampina ary tsy azo mesona tsy miditra testamenta vaovao mihitsy iketo asy eo amin'ny testamenta taloha tsika mifampiresaka avy ny famonjenanareo ry Hébreu ry jiosy sy zay mitomany jiosy meo ny famonjenanareo ianareo zay anazy fa tsy manao teny tsony ka ity teny aty ty noraisiny zareo hoe ary dia tsy tranovako ny famontany rehefa le fanekena vaovao fa misy an'izany fa tsy midity folo ry ary ho fanekena vaovao dia tena misy laminazy rehefa tonga ty fanekena vaovao ty dia tsy maintsy andatsahana raha koa ty zay ko io voazo atao hoe fanekena vaovao misy fifanarana ndray zany dikan'izay ka raha voaresaka fifanarana dia tsy maintsy misy raha latsaka vao mety io ary efa voafaritra le raha efa voalaza ny mpaminany ilako ny raha fa rehefa nitsondromina izy dia mivoaka ny raha ary ilay fanekena mihitsy no teny hoe ity ny fanekena vaovao ny amin'ny rako zay rano le fanekena mandrak'izay zay vao tena mandrak'izay satria tsy miverina intsony le izy fa tena mandrak'izay ao zay mandray azy mangiavaka itsika amin'izay le sy ampamanteo fa tsy ampiteny gaty sia 52 53 sia 53 fakinakela ray tale minokamidilela tsy any voalohany Isaia toko fahatelo amby dimampolo dia manokana teny voalohany iza ny teny nampitondraina anay ary iza ny nampisehoana ny sandriny avana fa naniry teo anatrehany tahaka ny zanakazo madinika izy sy tahaka ny solofokazo amin'ny tany karakay tsy nanana endrika na fahatsaratarehy izy ary na nijery azy sy dia tsy nisy atsaratarehy anirina azy aniritsika azy natao sinitsina sy nynaviny olona izy lehilahy ory sady zatra fahoriana ary tahaka izay tsy tia ny oloko jerena akory izy natao tsy nitsinona izy ka tsy nao atsika nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoriantsika kanto sika nanao azo mokapoina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana nefa izy dia voalefina noho ny adosoantsika sy nitorotoronina noho ny helotsika ary nifampijaliana nazotsika fihavanana ny namelezana azy ary nidiakapoka taminy nahasitranana antsika
isika rehetra dia samy efa nanita-kaniotra, samy efa nivilo amin'ny lalantsika avy isika rehetra, ary nataony avany atra tamin'ny avokoa ny helotsika rehetra. Mampahoriana izy, nefa nanetry tena ka tsy nilobava, dia tahaka ny zanak'ondry entina vonono, sy tahaka ny ondry vavy izay ramona eo anaty ampanety azy, eny tsy nilobava izy. Ny fampahoriana sy ny fitsarana ny entina nanaisotra azy, ary izy tamin'ny arabelona tany no nihevitra fa nofogorana niala tamin'ny tany mivelona izy, ka ny fahadisoan'ny oloko no kapohana azy, ary nokasaina atao tao ny olomeloka ny fasany, nefa teo amin'ny mpanan-karena izy rehefa nivonono, na dia tsy nanao ratsy aiza izy, sady tsy nisy fitaka teo am-bavany, nefa sitraky ny avany hanoritory sy hampakely firy azy. Rehefa manolotra fanompompanerina izy dia ahita taranaka sady maro andro, ary sitraky ava, ary sitraky ny ava dia ambinina eo an-tanany. Noho ny fisasarany fanahy dia ahita izany izy ka ho afa-po. Ny fahalalana azy no anamarina ny mpanompo marina ny olona maro, ary izy no hivesatra ny heliko ireo, koa dia anome azy anjara ho amin'ny lehibe ao, ary zara babo amin'ny mahery izy, satria nahidino amin'ny fahafatesana ny ainy. Ary natao isan'ny mpanota izy, eny izy no mitondra ny fahotany maro, sady manao fifonana ho an'ny mpanota. Ny anarany Yahoshua, tsy Yoshua araka ny volan'ny olona eny ampahany Joshua, Yoshua nareo zany Yoshua ihany zany dikany zany nonanona. Sy nareo olombelona loa tsy mahafantatsy ny nareo satria manotonareo. Rehefa te hitany marina dia manarano mazava. Zay no tsy tenena. Eo zany mazava tsara zay sa tsy mazava? Natao nahidiny ho any amin'ny fahafatesana ny ainy noho ny aminareo zany. Ary ena misy toro hoe natao nanolotra fanaty mpanorenana izy. Ao aminy zany le fanaty, atao zany misy fanaty misy raha ratsaka ny dika zay, ary tena nandatsaka ny rano izy tamin'izy nilefona. Rehefa voalevina izy izy dia voalevina ny fahadisotsika latsaka ny rano, ary ny raha iny no nametraka n'ilay teo hoe fanekena vaovao. Tavapetraka ny fanekena vaovao, tavapetraka ny lalànan'i Yoshua, ilay mitondra olona ho any amin'ny hoe tsy mahay manota intsony satria nilatsaka daholo ny atsara amin'ny antilaka
fa io ny famonjenana io le avy any amin'ny Elohany Israely ho amin'ny famonjenany jentilisa ho amin'ny famonjenany amin'ny firenena fa misaintraina ny Jiosy aiza ny hafananao fahotana fa tsy hainy Jiosy mahalany fahotana eny tsy manana an'izany izy raha tsy zany izy mamonolona manakandroany mety aza mamonolona olona azy fa izy namono 40 000 raha afanina nefa le aza mamonolona arabo 40 000 mivolona rehefa tamaraka 50 000 mahelona aza miady aman'olona toeriny misile fotsiny zao nitady alina toeriny misile aiza moa tsy hosorena ny olona rehetrarehetra hoe ino ty ataonareo ele hoe mandeha ihany fa tsy mety sory satria raha tamin'ny andro taloha dia mety nitiana nanova ty dada iava eo volony efa firenena manao ny ataony tokoa ino tena mamono manakandroany tena mamono izy zay manimenareo 10 minitra da minana fanontaniana apetrao tsara ataovy antsolo oatra dia rehefa tsirairay fatatra le tao tana lahatra be fa manjary sairana koa ny amarina tsy hita hoe aiza le vonana azy azo Masih sih dia bakal pilih yang belum dari fakta sendiri masih sampai beta ternyata masih beda fakta oh itu sendiri masalah masalah sendiri kan cuma besar nanti itu kesan itu bingung sih tuh gimana ada terus kesan uji kewe dia dari review dia vedeți că sunt de nală, nu? La măsură ce măsură? Fandidiții chiar nu se dă cu sunt de nală. Să se vede nală. Se zaraiata. Să ne se mai se că fandeza de mă la tine tot cu kizia. Din bine kizia. De mă mai că le fandezi fandezi bau. Dawa. Tsara mitsy zao ny fanazavana ho anao satria efa hitanao heninao io zany le amalinonao ngao zany le lavitra anao ihany eno very tompo e sagainkady zavakao ka io mitsy ny famarinanao zay misaotra tsika ny eo sofa tena afa ihany eo soary aiza moa zany andiananao aloha mitsotra ny teny fa ny fahitena dia manatona ny erosoary iany dao ho any aminy dia io le teny hoe ny lalàna efa mipetraka amin'ny erosoary rehefa tonga ao aminy ianao any dia tena tsy mahay manao ratsy intsony fefa lalàna miaraka aminy zany ary io le lalàna asa mitala iava amin'izay le teny ataonareo hoe latsaka tao matika amin'izay
teny hatsarana avy any am'lanjalanja mena ny fanaymasina tarika no tsy anotaintsony a mena dao no programme io zay ndraiky rehefa te mifanekena vaovao rehefa avy eo mba mpiantsy reo mifanekena vaovao lay maneho soirée manontolo am'izay dia hitanao am'izay hoe tena misy famonjena mamy ary tena famonjeny ty hitaty zay a tsisy fanontaniana zany Saya kira suwetan bisa marmar mana sana, kemudian kue mana sana no, itu bayarnya mereka di fantasi si zekin lah fantasi saja. Kalau sahabat itu no, ya di sana mobil maafun Kristen no, mobil maafun Yahudi no, nikasi Yahudi. Teko fantatra kely fotsiny hoe reto teny anankitelo reto satria miankina amin'izay ny interprétation rehetrarehetra hoe diso na marina. Ny voalohany dia ny hoe benay Israel amin'ny teny gasy izy dia hoe zanak'Israely. Ny faharoa dia bête Israel manao hoe taranak'i Israel. Ny fahatelo dia hoe ny bête Yehuda na ny taranak'i Joda. Raha mitao any zay rehefa na dia reo ny eo. Ilay izy nefa mba eto ilay bête Yehuda ny tena sinoma. Eny tafiditra ihany koa ilay ataontsika hoe benay Israel. Tadina zany fanontaniana inona satria misy dika anazy inona benay Israel zanak'Israel ozy ny dika teny inona ben Israel taranak'Israel ozy izy ny dika teny inona ny bête Yehuda taranak'i Joda ozy izy ny dika teny satria ireo no tantaraina ao anatin'ny Tora. Zava-misy rehefa nivoaka avy any Egypte zareo dia niaraka izy hita rehetra satria niaraka andevitra Egypte daholo izy hita rehetra tsy nisy nisaraka hoe ranona sy rano ka rehefa navoaka ilay lalàna ho any zanak'Israely dia izao nambara hoe izao ny ambaranao amin'ny taranak'Israely ka rehefa taranaka ny Israely dia tara zanak'i Abrahama ny dika an'izay. Abrahama nanao zanaka dia hainao tsara fa Isaka izy Ismael ary avy eo Isaka ny teraka any Yakoba sy Esau ary Yakoba no atao hoe Israely. Zany hoe rehefa ohatra zany ka teraka zany Israel ka lasa nakany Egypte ny zanany dia izy menakavy samy tao daholo ka ilay lalàna izay mena zany dia ho anazy menakavy fa tsy ny mpanjaka voalohany tolo faraky ambin'ny folo andimy fahasivy amby roapolo no fivakisan'ny Hebreo. Ny fivakisan'ny Hebreo reo dia anankiray amaly ohatrany hoe sady sikola hoe famanina kely le fampianaranao ilay satria ianao manko miteny hoe tsy gasy ny tsy Hebreo ny gasy dia ataontsika hoe tsy andevitra izy fa amin'ny fahalalako no avokako amin'ny Hebreo dia eo zany tsika mahita anazy hoe satria ny mpanjaka voalohany toko faraky ambin'ny folo ambin'ny sivy ambin'ny folo dia nisy mpaminany Ayao izay naninany ny mikasika ny fahavakisan'ny Hebreo. Dia ny fahavakisan'ny Hebreo dia misy ny fanjakana varatra izay antsoina hoe Jerosalema no hoe nivohatra tsy hoe nivohatra ny Hebreo rehetrarehetra moa izay fa renivohatra ny fanjakana tsy mirery ihany. Dia raha diso nefa izay zavatra izay dia diso ny interprétation rehetrarehetra satria mainga amin'izay
ny alalàna no maha hebreo ny gasy satria anao teo tantara histoire dia anisan'ny histoire koa ny zavatra hita hoe ny taranaka ny Israely dia babo tany Asiria. Raha mijery ho mpanjaka faharoa fito ambin'ny folo aniny fa sivy ambin'ny folo dia misy lalana maromaro ao izay tany sany nalehan'ireo zanak'Israely ireo. Zay mahitana anazy hoe tato izy dia nakato izy rehefa niala tao Asiria zany dia nakato dia nitesy teo amin'ny finalandreo nefany farantany. Dia ny taranaky Eodan ray babo tao Babilôna reo moa le miverina tamin'ny fitopolo dia avy andreo miparitaka. Dia lalana nalehan'ireo koa nefany dia tantany saina ihany koa eo amin'ny Jeremia tao dia lalana nalehan'ireo nahitana ny izy hoe ato koa desy teo amin'ny finalana satria moa tena tsy Abrahama no fora voalohany kanefa raha jerevantsika teo amin'ny fiforana amin'ny taranaky Abrahama dia ao amin'ny Exodus angamba izy raha tsy diso ako. Dia misy moa voasorokako ao amin'ny Genesis toka fito ambin'ny folo andiny fasivy famantarana zany ilay taranaky Abrahama fanekena amin'ny avo indrindra sy Israely dia fiforana zay aloha anankiray. Dia ianao koa tena hoe tsy tanàna tsy ny gasy dia hafa firenena raha ny fahitako ny fampianaranao zany efany raha ny zavatra ianarako amin'ny Tora dia ny gasy ary midida sy fitsitona fa tsy mba manao toy izany tamin'ny hafa firenena. Ianao manko miteny ahoana no ahafahanareo jiosy gasy ozy izy ianao na ny hafa hoe nivoaka amin'ity Jeremia 31 ity zavatra azo tenenina amin'ny hafa firenena raha ho supposé ho hafa firenena ny malagasy fa misy zavatra tsy azo tenenina aminy ary misy zavatra azo tenenina aminy satria salamo io no laza azy hoe nilaza ny teny tamin'ny akova izy ny teny zay teneny nefa ny any teny atao hoe davary ny teny zay niteneny dia tamin'ny teny hebreo satria akova hebreo mazava be satria i Abrahama dia hebreo. Mijerytsika Genesis 14:13 Abrahama hebreo tsy hafa firenena Abrahama fa hebreo. Ny tany Kanana dia ny teny hebreo satria ozy izy ianao hoe fa manina nefa tsika gasy teny gasy fa tsy miteny hebreo. Dia mazava be ny teny ao amin'ny eny toko 17 toko 17 dia milaza rehefa verina avy any amin'ny fahababoana le